Aleloia, miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo a. Tafahoana indray tsika amin'ity andro androany ity. Ho voninahitr'i Jesosy irery ihany a. Ny zavatra rehetra izay ataontsika dia ho voninahitry ny Tompo irery ihany. Ka hiditra antsika amin'ny vavaka, amin'ny vavaka samihafa, dia rehefa avy eo tsika miditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Aleloia. Eny Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra ô. Velom-pisaorana mankalaza Anao izay satria mbola velon'aina. Mbola nahatratra ity andro androany ity. Be dia be Tompo ô naniry izao fotoana izao fa tsy afaka. Be dia be Jesosy ô nangetaheta hiaraka aminay nefa tsy afaka. Kanefa kosa Jesosy ô izay dia mbola nomenao fotoana, mbola nomenao fahafahana afaka misaotra mankalaza Anao, afaka manome voninahitra ny anaranao. Isaoranay Anao eram-po eran-tsaina izany Jesosy ô. Mankasitraka Jesosy ô ny amin'ny fitantananao, ny fombanao, ny fiarovanao, ny fitiavanao izay arotsakinao aminay isan'andro isan'andro. Midera mankalaza Anao izay Jesosy ô. Midera manome voninahitra Anao izay Dada ô. Tsy manana afa-tsy Anao izay Jesosy. Tsy manana afa-tsy Anao izay Dada ô. Akany amin'iza moa izahay? Akany amin'iza moa izahay Jesosy ô? Ao aminao ny tena fiainana, eo aminao ny tena fahasambarana, ka izany no anandratanay ny anaranao, izany nanomezanay voninahitra ny anaranao. Misandrata any amin'ny avo indrindra Ianao Tompo, misandrata any amin'ny avo indrindra Ianao Dada malala. Ianao ry Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina, misaotra Anao izay, mankalaza Anao izahay. Omenay voninahitra ny anaranao, indraindrainay ny anaranao, ilay Mpanjaka ny mpanjaka, ilay Tompo ny tompo, ilay be voninahitra, ilay tsy miova ho masina io mandrakizay. Misaotra Jesosy, misaotra Tompo, deraina ny anaranao, ankalazaina ny anaranao, omenay voninahitra ny anaranao Tompo, misandrata any amin'ny avo indrindra Ianao. Misandrata any amin'ny avo indrindra Ianao. Dera laza ho Anao Jesosy. Dera laza ho Anao Dada malala. Alléluia. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny Fanahy Masina. Ny Fanahy Masina no hidina eto a. Ny Fanahy Masina hitarika eto a. Ny Fanahy Masina no haneho antsika izay rehetra tiany ambara indray amin'ity andro androany ity. Ka tsy isika no handeha fa ny Fanahin'Andriamanitra no hitarika antsika amin'ny ataontsika rehetra. Aleloia. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina manatreha anay. Fanahy Masina ô midina manatreha anay. Fanahy Masina midina manatreha anay. Fanahy Masina ô mila Anao izay. Fanahy Masina ô mila Anao izay. Fanahy Masina ô mila Anao izay. Fanahy Masina ô midina manatreha anay. Fanahy Masina ô midina manatreha anay. Fanahy Masina ô mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mangetaheta Anao izay Fanahy Masina ô. Mangetaheta Anao izay Fanahy Masina ô. Midina Dada malala anatrika anay. Midina Fanahy Masina anatrika anay. Midina Fanahy Masina anatrika anay. Midina Fanahy Masina omena anay. Henoy izay Fanahy Masina. Henoy izay Fanahy Masina. Henoy ny fanatrehanao Fanahy Masina. Henoy ny fanatrehanao Fanahy Masina. Henoy ny fanatrehanao Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina mino anay. Midina mino anay. Midina hitarika anay. Midina Fanahy Andriamanitra ô. Midina Fanahy Masina ô. Atreho izao fotoana izao. Atreho izao fotoana izao. Atreho izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Aoka ianao no hanatrika eto. Aoka ianao no hanatrika eto. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina mino anay. Fenoy izay Fanahy Masina ô. Tsy tahaka nidiranay ny voanay, tsy tahaka nidiranay ny voanay. Midira Fanahy Masina ô, midira anatrika izao fotoana izao, midira Fanahy Masina ô, aoka Ianao no hameno anay, aoka Ianao hameno anay, aoka Ianao hameno anay. Fenoy ny fanatrehanao izao fotoana izao, fenoy ny fanatrehanao izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Avia Fanahin'Andriamanitra ô, avia Fanahin'Andriamanitra ô, midina Fanahy Masina. Masina, midina Fanahy Masina, mangetaheta Anao izahay, mangetaheta Anao izahay, mila Anao izay Fanahy Masina, maina Anao izay raha tsy eo Ianao, maina Anao izay raha tsy eo Ianao, avia Fanahin'ny Ray, avia Fanahin'ny Ray, mamenoa anay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay, Fanahy Masina ô atreho izao fotoana izao, Fanahy Masina ô atreho izao fotoana izao, ho voninahitry ny anaranao, Ho voninahitry ny anaranao. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, Ianao no hameno anay, Ianao no hitarika anay, Fanahy ny Ray, Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô avia, midina mameno izao fotoana izao. Midina mameno izao fotoana izao Fanahy Masina. Fenoy Ianao izao fotoana izao Fanahy Masina. Fenoy Ianao izao fotoana izao Fanahy Masina. Fenoy Ianao izao fotoana izao Fanahy Masina. Aoka Ianao hitarika eto Fanahy Masina. Aoka Ianao no hameno eto Fanahy Masina. Mila Anao mangetaheta Anao izay. Mila Anao maina Anao izay Fanahy Masina raha tsy eo Ianao. Avia manatreha anay Fanahy Masina. Manatreha anay Dada ô. Manatreha anay Jesosy ô. Manatreha anay Jesosy ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina mamenoa anay. Midina mamenoa anay. Fenoy izay Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina ô fa efa eto ianao manatrika anay. Eto ianao. Na mbola tsy niantso aza dia efa eto ianao Fanahy Masina. Koa midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Aleloia. Aleloia. Andeha hanantona an'i Jesosy tsika hibebaka, hifona tsika mba hamindran'i Jesosy fo ny amin'ny fahotantsika, ny amin'ny tsy famendrehantsika, ny amin'ny fisarahantsika amin'i Jesosy isan'andro isan'andro. Mieritreritra indraindray tsika fa eo anilany foana tsika, nefa misy na ny ota tsy nahy ary tsy fantatsika. efa mampisaraka antsika Aminy. Ka andao tsika handohalika dia hibebaka. Andao tsika handohalika hifona eo anatrehan'ilay Tompontsika Mpanjakantsika mba hamindrany fo. Aorian'izay tsika dia mangataka ny ran'i Jesosy. Aorian'izay tsika mangataka ny ran'i Jesosy. Haleloia. Eny Andriamanitra Tompo Rainay tsara indrindra any an-danitra ô. Jesosy malala ô, manantona anao izay mifona amin'ity andro androany ity. Mifona Jesosy amin'ity alina ity. Ny amin'ny zavatra rehetra nataonay tsy araka ny sitraponao. Ny amin'ny fahotanay Jesosy ô. Ny amin'ny otanay be loatra Jesosy ô. Tompo malala ô, mifona mibebaka izahay. Jesosy ô, mifona mibebaka izahay. Mibebaka eto anatrehanao. Mibebaka eto anatrehanao. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mpanota tsy mendrika izahay. Mpanota tsy mendrika izay. Miovaova zay Jesosy ô. Miovaova zay amin'ny fiteninay, miovaova zay amin'ny fijerinay. Miovaova zay Jesosy ô, ny amin'ny fitondran-tenanay. Jesosy ô mibebaka izay mifona. Jesosy ô mibebaka izay mifona. Mifona eto anatrehanao. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Esory ny otanay rehetra, ny fahotanay rehetra izay mampisaraka anay aminao, ny efitra rehetra mampisaraka anay aminao. Jesosy malala ô, mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay Dada malala ô, manantona anao mibebaka, manantona anao mifona Jesosy ô, ny amin'ny toe-ponay, ny amin'ny fisainanay, ny amin'ny fieritreretanay, ny amin'ny fiteninay. Jesosy ô, mifona izahay. Ny amin'ny alehan'ny tongotrinay, ny amin'ny raisin'ny tananay, na ny zavatra hohaninay ary Jesosy ô, mety efa nisy ny loto tafiditra any anatinay ka hibebahana eto anatrehanao Jesosy ô, hifonana eto anatrehanao Jesosy ô, mifona Jesosy ô, ny amin'ny teny rehetra aloaky ny vavako tsy nanome voninahitra anao, ao ny teny eso, ao ny teny latsa, ao ny teny fosafosa, ao ny teny lainga, Jesosy ô, amboaro ny lelanay, amboaro ny lelanay Jesosy ô, diovy izay Jesosy ô, diovy izay Jesosy ô, afaho izay Jesosy ô, afaho amin'ny ota mamatotra anay, ny ota miverimberina aminay, Jesosy ô, ifonanay, afaho izay Jesosy ô, afaho satria Ianao ilay mpanafaka, Ianao ilay mpanafaka Jesosy ô, koa mamindrà fo Jesosy ô amin'ny zanakao, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô fa mpanota aho, mpanota aho Jesosy ô, mila afahana, mila avotana avy aminao, satria Ianao ilay mpanafaka sy mpanavotra, Jesosy malala ô, mifona izay mibebaka, mifona izay mibebaka, afaho Jesosy ô, ny ota rehetra mangeja anay, afaho Jesosy ô, afaho izay Jesosy ô. Tsy manana afa-tsy Ianao izay Jesosy ô. Tsy manana afa-tsy Ianao izay Jesosy ô. Koa indreto izay manantona Anao. Manantona Anao ho diovinao Jesosy ô. Esory ny toetra mahazatra rehetra Jesosy ô. Toetra miverimberina rehetra Jesosy ô. Afaho Jesosy ô aminay. Esory aminay Jesosy malala ô. Vahoaka Tompo ô. Anao izay hahafaly Anao izay. Anao izay hahafaly Anao izay. Koa mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo Dada ô. Mamindrà fo aminay mpanota. Mamindrà fo amiko Jesosy. Diovy tanteraka Jesosy. Diovy tanteraka Jesosy. Esory ny habokana rehetra Jesosy. Ny habokana dia ny loto raiki-tapisaka aminay Jesosy. Esory Dada malala. Esory Dada malala. Esory ny fahatezerana, ny avonavona, ny fiatsaram-belatsihy, ny fialonana, fireharehana. Izany rehetra izany no toetra raiki-tapisaka aminay Jesosy ô. Ka izany no angatahanay aminao fanafahana, fanavotana. Jesosy ô, afaho izay ho afaka tanteraka. Afaho izay ho afaka tanteraka Jesosy ô, ka ny marina no hanafaka anay tsy ho andevo intsony. Ho afahanao tanteraka izay Jesosy malala ô. Aleloia. Ka ny sitraponao irery ihany no tanterahanay. Ny sitraponao irery ihany no tanterahanay. Aleloia. Aleloia. Ny ranao Jesosy ô manadio anay. Ny ranao Jesosy ô manadio anay. Lay rany zanak'ondry, lay rany Jesosy mahery. Ilay ran'i Jesosy mahery, ilay ran'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana, manadio anay, manadio ny fisainanay, manadio ny fieritreretanay, manadio ny fonay. Diovy izay Jesosy ho afa-keloka afa-pahotana. Diovy izay Jesosy ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Ny ran'i Jesosy manadio anay. Ny ran'i Jesosy manadio ahy. Ny ran'i Jesosy manasa ahy. Ny ran'i Jesosy mikoriana aty anatiko. Manadio ahy. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ilay ran'i Jesosy. Jesosy, lay ran'i Jesosy tao Kalvary, lay ran'i Jesosy manadio ahy, manadio ahy ny ranao Jesosy, manadio ahy ny ranao Jesosy, ny ranao manasa, ny ranao manasa, ny ranao manadio ahy, ny ranao manasa, ny ranao manadio ahy Jesosy, manomboka any amin'ny loaka hatrany amin'ny faradiko, manomboka any amin'ny loaka hatrany amin'ny faradiko, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy manadio, ny ran'i Jesosy manadio, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, ny ran'i Jesosy manala ny toetra ratsy rehetra, ny ran'i Jesosy manafaka, mamono, mandoro ny toetra ratsy rehetra. Esory amin'ny ranao Jesosy, ongoto amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy ny foko, ny foko Jesosy diovy amin'ny ranao, ny rà Jesosy manadio ny foko, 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 rà Jesosy, rà Jesosy, rà Jesosy, rà Jesosy. Manadio ny foko, manadio ny foko, Ran'i Jesosy, manadio fieritreretako, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, manadio ny masoko, Ran'i Jesosy, manadio ny molotro, Ran'i Jesosy, manadio ny sofiko, Ranao Jesosy, manadio ny tenako, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, mikoriana aty anatiko, mikoriana aty anatiko, mikoriana aty anatiko, manadio ahy, manadio ny taovako rehetra, ny tenako rehetra, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, mikoriana ny rano, mikoriana ny rano, manadio, manala ny tasy, Manala ny tasy rehetra, ny anarako Jesosy ô, iza n'iza ny ampanga ny anarako, ny ranao manadio, ny ranao manasa, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao zay, diovy amin'ny ranao zay, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, mikoriana manadio ny tenako Jesosy ô, esory Jesosy ô ny toetra ratsy rehetra, esory amin'ny ranao Jesosy ô, ongoto amin'ny ranao Jesosy ô, ny ran'i Jesosy, Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, manadio ny tenako, manadio ny lelako. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manadio ny lelako, manadio ny lelako, manadio ny masoko. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manadio ny sofiko, manadio ny sofiko. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manadio an'i ran'i Jesosy. Manadio ahy ny ran'i Jesosy, manasa ny ran'i Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'i Jesosy, manadio ny ran'i Jesosy, manadio ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy manadio ahy, ran'i Jesosy manadio ahy, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, sasao amin'ny ranao Jesosy, sasao amin'ny ranao Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry, Manadio manasa, manadio manasa, ran'i Jesosy, manadio ny foko, manadio ny foko, manadio ny foko, ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manadio ny foko, manadio ny foko, manadio ny foko, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Zanak'ondry, Rany Zanak'ondry, manadio an Rany Jesosy, manadio an Rany Jesosy, manasa an Rany Jesosy, manasa an Rany Jesosy, ny Rany Jesosy manadio ahy, Rany Jesosy manadio ny fisainako, diovy amin'ny ranao ny fisainako Jesosy, esory ny fisaintsainana tsy izy rehetra, ny Rany Jesosy manadio ny fisainako, Rany Jesosy manadio ny fisainako, Rany Jesosy manadio ny fisainako, Rany Jesosy, Rany Jesosy, Rany Jesosy, manadio an Rany Jesosy, Manasa ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, mikoriana aty anatiko, manadio ny tenako, manadio ny vatako, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, manadio ny masoko, manadio ny masoko, ny ran'i Jesosy, manadio ny molotro, manadio. Manadio ny lelako, manadio ny lelako ny ran'i Jesosy, ny sofiko, ny sofiko Jesosy ô, ny teny rehetra tafiditra amin'io sofiko io Jesosy ô, ny hira tsy izy rehetra, ny hiran'izao tontolo izao rehetra tafiditra amin'io sofiko, ny ran'i Jesosy manadio, ny ran'i Jesosy manadio, ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manala ny bouchon, manala ny bouchon rehetra, manampina ny sofiko, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, Ny rano Jesosy. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, mikoriana aty anatiko, mikoriana manomboka any amin'ny lohako amin'ny kiranako ka hatrany amin'ny faladiako. Ny ran'i Jesosy manadio ny tanako, ran'i Jesosy manadio ny tanako. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny tanako, diovy amin'ny ranao Jesosy ny tanako, diovy amin'ny ranao Jesosy ny tongotro, diovy amin'ny ranao Jesosy ny tongotro. Ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry. Manadio ny tongotro, manadio ny tongotro, miala ny loto rehetra, miala ny tasy rehetra, ny empreinte rehetra, ny ampangany fahavalo. Ny ran'i Jesosy mamafa an'izany, ny ran'i Jesosy mamafa an'izany, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, mikoriana manadio, manadio ny vatanay, manadio ny tenanay, manadio ny fanahiko, Ny ran'i Jesosy, sotroiko amin'izao fotoana izao ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy. Manadio ny anatiko any, ny sakafo rehetra nohaniko tsy avy aminao. Ny ran'i Jesosy sotroiko, ny ran'i Jesosy mandoro an'izany, ny ran'i Jesosy mandoro an'izany, ny ran'i Jesosy mandoro ny sakafo tsy izy rehetra. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ny ranao Jesosy sotroiko, tondra fiainana ho ahy, tondra hery ho ahy, sotroiko ny ran'i Jesosy, manadio ny taovana rehetra any anatiko, ny taolana rehetra, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ka raha misy aretina miafokafona Jesosy, ny ranao efa mandoro an'izany, ny ranao efa mahita an'izany, ka manala, manongotra, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny rà Jesosy, sotroiko ny rà Jesosy, hitondra fiainana ho ahy, hitondra hery ho ahy, hitondra tanjaka ho ahy. Sotroiko ny rà Jesosy, sotroiko ny rà Jesosy, manadio ny tongotro, ny taolana rehetra any anatiko, any amin'ny lamosina. Sotroiko ny rà Jesosy, sotroiko ny rà Jesosy, manadio ny lohalika, manadio Jesosy ny taovana rehetra. Sotroiko ny rà Jesosy, manadio ny taovam-pananahana rehetra. Sotroiko ny rà Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy sotroiko, ny ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Diovy Jesosy amin'ny ranao ny anatinay any. Zay tsy mahita Jesosy ianao mahita. Raha nisy Jesosy caméra tafiditra ny anatinay, zay nampidirin'ny fahavalo dia efa ny ranao sotroinay Jesosy mandoro an'izany. Ny ranao sotroinay mandoro an'izany. Sotroinay ny ran'i Jesosy, sotroinay ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny rà Jesosy, manadio ny tenako manontolo. Mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang. Je bois le sang, je bois le sang de Jésus, je bois le sang de Jésus. Mon âme boit le sang de Jésus, mon âme boit le sang de Jésus qui efface tous mes péchés. Mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang. Je bois le sang de Jésus, je bois le sang de Jésus. Le sang de Jésus me purifie, me lave, me sanctifier. Je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang. Sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, tondra fiainana ho ahy, tondra hery ho ahy, tondra tanjaka ho ahy. Sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, lay ran'ny zanak'ondry, lay ran'ny zanak'ondry, lay ran'ny zanak'ondry. Sotroinay ny ranao Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, Sotroko ny rà Jesosy, manadio ny tenako, manadio ny tenako. Sotroko ny rà Jesosy, sotroko ny rà Jesosy, sotroko ny rà Jesosy. Lay rà zanak'ondry, lay rà zanak'ondry, lay rà zanak'ondry. Sotroko ny rà Jesosy, sotroko ny rà Jesosy, sotroiko ny rànao Jesosy, sotroiko ny rànao Jesosy. Anadio anasa, Manadio manasa, manadio manasa, sotroko ny ràn'i Jesosy, sotroko ny ràn'i Jesosy, manadio ny anatiko retraretra, sotroko ny ràn'i Jesosy, sotroko ny ràn'i Jesosy, ny rànao Jesosy ô manasa, ny rànao Jesosy ô manadio, sotroko ny ràn'i Jesosy, sotroko ny ràn'i Jesosy, sotroko ny ràn'i Jesosy, manadio ny anatiko rehetra, manadio ny anatiko rehetra. Haleloia. Ny rànao Jesosy amin'izao fotoana izao. Afafinay amin'ny toerana misy anay. Ny rànao Jesosy amin'izao fotoana izao. Afafiko amin'izao trano izao. Ny ranao Jesosy afafiko amin'ny plafond, amin'ny rindrina, amin'ny varavarankely. Ny ranao Jesosy afafiko amin'ny akanjo, amin'ny kiraro. Ny ranao afafiko amin'ny sakafo nohanana, rano sotroina, rano androana. Sotroiko. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy afafiko any amin'ny toilette, any amin'ny chambre, any amin'ny lakozia. Ny ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy. Afafiko ny ranao Jesosy, afafiko ny ranao Jesosy, afafiko ny ranao Jesosy, afafiko ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy, afafy ny ranao Jesosy, afafy ny ranao Jesosy, ny ran'i Jesosy afafy, ny ran'i Jesosy afafy, ny ran'i Jesosy afafy amin'izao trano izao, ny amin'ny plafond, Par terre, Ràn'i Jesosy afafy, Ràn'i Jesosy afafy, Ràn'i Jesosy afafy, izay fiarovan-dehibe ho anay, fiarovana ny tenanay, fiarovana ny tranonay, ny Ràn'i Jesosy amin'ny rindrina, amin'ny varavarana, amin'ny tolam-baravarana, ny Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, ka tsy hahita ny misy anay ny fahavalo, ny Ràn'i Jesosy ikoriana amin'izao meuble izao, ny Ràn'i Jesosy ikoriana manomboka any any amin'ny fotony ka hatria hatraty ambony, ny Ràn'i Jesosy, ny Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy ikoriana, Ràn'i Jesosy ikoriana, Ràn'i Jesosy ikoriana, Ràn'i Jesosy ikoriana, Ràn'i Jesosy afafy amin'izao toerana izao, afafy manodidina an'izao toerana izao, ny Ràn'i Jesosy. Eny amin'ny habakabaka rivotra rehetra iainanay, ny ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy. Haleloia. Oh, merci Seigneur Jésus. Misaotra Jesosy. Misaotra ny amin'ny ranao lehibe indrindra izay nanavotanao anay. Misaotra Jesosy. Mangataka ny Fanahy Masina antsika. Fanahy Masina midina manatreha anay. Fanahy Masina ilay namanay akaiky Ianao. Fanahy ny Ray Ianao, Fanahy mahery Ianao fa tsy nomenao Fanahy osy izay fa Fanahy mahery. Fanahy mahery nomenao anay. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina manatreha anay. Midina Fanahy Masina manatreha anay. Midina Fanahy Masina mitariha anay. Fanahy ny Ray, Fanahy Masina ô avia midina, midina Dada malala ô, midina manatreha izao fotoana izao, izay rehetra ataonay eto ho voninahitry ny anaranao, ny tenin'Andriamanitra izay ho entina eto dia ho voninahitry ny anaranao, koa midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, Ianao no lohan'izao fotoana izao, Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Mangetaheta Anao izay, mangetaheta Anao izay, mangetaheta Anao izay. Fanahy ny Ray, Fanahy mahery, Fanahy mahery, Fanahy mahery, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Fenoy izay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Fenoy izay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Fenoy ny fanatrehanao, fenoy ny fanatrehanao izao fotoana izao Fanahy Masina. Aoka ny herinao rery ihany no hidina eto, ny herinao rery ihany no hidina eto. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Manatreha anay, manatreha anay, mitariha anay, Fanahy ny Ray, Fanahy mahery, tsy Fanahy osa nomenao anay fa Fanahy mahery, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, tariho izahay amin'ny fiderana, tariho izahay amin'ny fanatrehanao, tariho izahay Fanahy Masina amin'ny teninao, Fanahy Masina mpitari-dalana, Fanahy Masina ô mpanitsy lalana, Fanahy Masina ô mpananatra, Fanahin'ny fahamarinana, Fanahin'ny fahazavan-tsaina, Fanahin'ny fahendrena, Fanahin'ny fahalalana, Fanahin'ny faherezana, Fanahy mahery, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina amin'izao fotoana izao, midina Fanahy Masina hanatrika anay, Midira Fanahy Masina ô hiaraka aminay, Fanahy Masina ô fenoy Ianao izahay, Fanahy Masina ô fenoy Ianao izahay, tsy tahaka ny diranay nivoana eto, fa aoka Ianao no hanatrika, aoka Ianao no hanatrika Fanahy Masina ô, aoka Ianao no hitarika Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô tariho izay rehetra ataonay eto, ho voninahitra. Voninahitry ny anaranao. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, fenoy izay manomboka any amin'ny lohanay hatrany amin'ny faladia. Fanahy Masina ô, aoka hitombo ato anatinay Ianao, hitombo ao anatinay Ianao, Fanahy Masina ô, izay tsy maintsy mihena, izay tsy maintsy mihena, mietry ny nofo rehetra, mihamaty ny nofo rehetra, fa Ianao Fanahy Masina no hisandratra. Ianao Fanahy Masina no hisandratra ao anatinay ka midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Fanahy ny Ray Ianao. Fanahy mampahery Ianao. Fanahy mampahalala ny zava-miafina Ianao. Fanahy mampafantatra ny sitraponao Ianao. Fanahy Masina midina. Tiana, ambarao anay ny sitraponao, ambarao anay ny tianao, Fanahy Masinao, satria tsy izay intsony no velona, fa Ianao ilay Jesosy Kristy Tompo velona ato anatinay. Koa midina ny Fanahy Masinao amin'izao fotoana izao, amin'izao Raba sheka raba baba. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina manatreha anay. Fanahy iray midina manatreha anay. Ilay Fanahy namanay akaiky Anao. Ilay Fanahy mampahalala anay izay tsy fantatray. Fanahy mpampianatra ô, Fanahy mpampianatra Ianao, mpampianatra anay Ianao Fanahy Masina ô. Koa midina mamenoa anay, foano rehetra tsy avy aminao Fanahy Masina ô. Fa aoka Ianao no tena meno anay eto Fanahy Masina ô. Ny amin'ny fisainanay, Fanahy Masina ô fenoy, meo fahazavan-tsaina izay, meo fahalalana avy aminao izay Fanahy Masina ô. Fanahy mahatakatra ny zavatra rehetra. Fanahin'ny fahalalana mahatakatra ny zava-miafina rehetra. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô mitariha, Fanahy Masina ô mamenoa, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay mitafotafo. Mitafotafo amin'izao fotoana izao. Fanahy Masina, hidina eto Ianao. Hidina eto Ianao, ampahery anay. Ampahery anay izay reraka sy kivy. Ampahery anay izay mitady ho ketraka. Fanahy Masina, Fanahy Masina, midina Dado, midina Fanahy Masina, midina ato anatinay, midina ato anatinay, midina ato anatinay. Fanahy Masina, velombelomy foana izay, velombelomy foana izay. Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina mameno, Fanahy Masina mila anao izay, mila anao izay. Oriabaskaraba, Oriabararararara, Oriabaskarabaskeraba, baskeraba, Yakarabasekarababa, Yakarabasekariababa. Oria baskara baba baba baba. Oria baskara baba baba baba. Fanahy Masina ô fenoy izay. Fanahy Masina ô fenoy izay. Fanahy Masina ô fenoy izay. Fanahy mahery, fanahin'ny fitiavana, miantra, manetry tena. Fanahin'ny fitiavana. Izay ilay fanahin'ny fitiavana. Mahay manetry tena amin'ny zavatra rehetra. Mandefitra amin'ny zavatra rehetra. Izay ilay fanahin'ny fitiavana. Fanahy mari-po, be famindram-po. Izay ilay fitiavana. Ilay fanahy fitiavana. Miantra, mamonjy ny sahirana ny mantra. Fanahin'ny fitiavana, tsy mieboebo, tsy mirehareha. Fanahin'ny fitiavana, manana ny fanetren-tena. Oh, izao rehetra izao ho levona, fa ny teniko tsy mba ho levona, hoy Jesosy. Maniria ny zavatra ara-panahy tsara indrindra. Dia ilay fitiavana. Oskariama kariama skera bababa. Oriama baba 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 baba. Yaskara boskara baba baba baba. Fanahy Masina ô, mitenena aminay foana. Mitenena aminay foana Fanahy Masina. Jésus. Jésus. Alléluia. Mitenena Fanahy Masina. Mitenena Fanahy Masina. Hariabaskara baba. Oria baba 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 baba. Horara. Tiana Fanahy Masina mino anay. Teraragarabaskera baba baba. Yarabaskara baba baba baba. Orabashekar ya baba baba. Yakarabasekara barararararara. Midina Fanahy Masina. Midina mino anay. Midina mino anay. Midina mino anay. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana, Hosana ho an'ny zanak'ilay Davida. Hosana, Hosana, Hosana ho avy amin'ny voninahitra ilay Tomponay. Hosana, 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 Hosana. Hosana, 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 Alléluia. Oh Fanahy Masina, oh faly izay manana anao. Faly izay manana anao. Faly izay miaraka aminao. Jésus, Jésus. Maria Bascara, ba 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 ba. Oria Bascara, ya Bascara, Basquera, ba ba. Yera Basekara, ba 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 ba. Hosana, Hosana, Hosana. Oh, mahita vehivavy manao akanjo roby misarona manomboka any amin'ny lohany ka hatrany amin'ny faladiany ary mandohalika. Anisan'ireny vehivavy taloha izay nanompo an'i Jesosy amin'ny fitafiana maotina misaron-doha saran'ireny musulman ireny, fitafin'ny kristianina teo aloha, ny jiosy nisaron-doha ary ny akanjo fitafiana mendrika, mendrika. Maria, Elizabeth, reo vehivavy rehetra nanaraka dia amin'ny fitafiana mendrika, misaron-doha, misaron-doha. Izany no vehivavy ankasitrahako ny Tompo. Manetry tena na amin'ny fitafy aza. Fanahy Masina, misaotra Fanahy Masina. Mandohalika ilay vehivavy hitako. Izany no ataon'ireo 24 veillard. Ireo loholona 24 manoloana ny seza fiandrianako. Amin'ny akanjo lava. Saribaribaka. Manome voninahitra an'Andriamanitra. Manome voninahitra an'Andriamanitra. Misarona tsara na eo amin'ny tratrany aza tsy hita. Oh Jesosy. Jesosy. Izany no ilaiko. Ny amin'ny vehivavy ho ampakarina. Ny vehivavy ho ampakarina miomana amin'ny fampakarana. Jésus, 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 Saint-Esprit, tu es là. C'est Saint-Esprit. Jésus, merci Saint-Esprit. Ilaiko ny zanako toy izany. Ilaiko ny zanako toy izany. Tsy amin'ny firavaka, tsy amin'ny firandranana. Tsy amin'ny firandranana. Fa amin'ny fitafiana mendrika ny maha vehivavy kristiana. Misaotra Fanahy. Koya ba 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 ba. Fanahy Masina ô ma ba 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 ba. Manarararararara boskera ba. Fanahy Masina ô midina. Hosana hosana. Aza mijery izao tontolo izao ianareo. Aza mijery an'ireny ianareo ka manaraka an'izy ireny. Fahavaloko izy ireny. Fahavaloko. Ny fahadalana eo mason'izy ireny no fahendrena eo imasoko. Heverin'izy ireny adala ianareo. Ny amin'ny fitafiana, ny amin'ny fitafy, ny amin'ny vavaka sandratrareo isan'andro. Fa izany fahendrena eo imasoko. Ho an'izay tsy voavonjy dia miteny izy adala ireny kristiana ireny. Efa tsy fantany fa izy no adala eo imasoko. Jamba izy ireny, jamba izy ireny, jamba izy ireny. Ianareo kosa no hamasiniko, no hamariniko tamin'ny rako. Izaho ilay fitiavany iray. No hamariniko ianareo, no hamasiniko ianareo, nosasako, nofotsiko amin'ny rako. Ary abaskara baba. Kora baba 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 baba. Misaotra Fanahy Masina. Jésus, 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 Jésus. Roi des rois, roi des rois, Seigneur du Seigneur, Seigneur du Seigneur, Roi des rois, Roi des rois. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Rabashikana. Trano fiderana isika. Alléluia. Zava-mahagaga no ataony. Tandavaka makany, Entoraka eo an-tsandriny, Hoderako mandrakizay, Hohiraiko ny famonjeny. Hosana, Hosana, ny Zanak'ondry ny Ray. Hosana, Hosana, maty fa velona indray. Hosana, Hosana, ny Zanak'ondry ny Ray. Hosana, Hosana, zava-mahagaga nataony ho ahy. Niara-maty taminy aho, ny otako naleviny, natsangany olom-baovao, hiara-belona aminy. Haleloia, asandrato ny Tompo ao anatin'ny hira sady mihira ianao mivavaka. Haleloia, asandrato ilay rano zanak'ondry, asandrato Jesosy. Mila manandratra an'i Jesosy ianao, mira ho an'i Jesosy ianao. Hosana, Hosana, maty fa velona indray. Hosana, Hosana, ny Zanak'ondry iray. Hosana, Hosana, zava-mahagaga nataony ho ahy. Hosana, Hosana, ny Zanak'ondry ny Ray. Hosana, Hosana, zava-mahagaga nataony ho ahy. Misaotra Jesosy amin'ny zava-mahagaga ataonao amin'ny fiainanay. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy fa maneho zava-mahagaga aminay foana ianao. Manandratra anao izay Jesosy ô. Manandratra anao izay Dada ô. Manandratra anao izay Jesosy ô. Hanandratra anao foana izay raha mbola velona aina. Hanandratra anao foana. Hanandratra anao foana. Hanandratra anao foana izay Jesosy ô. Hanandratra anao foana izay Dada raha mbola velona aina. Hanandratra ny anaranao indraindrainay foana Jesosy. Haleloia. Mifantoha any amin'ny Tompo ianao, sady mihira ianao no mifantoka any Aminy, sady mivavaka ianao no mifantoka any Aminy. Aleloia. Tsisy ahiahy fa tokiko ny sandrinao tany mafy ao Jesosy. Jesosy ô. Tany mafy izay Jesosy ô, tsy hiala aminao. Tany mafy izay Dada ô, aleloia. Andevon'ny ota. Izay Jesosy. Tany mafy izay Dada ô. Tany mafy izay tsy hianjera Jesosy ô. Tany mafy izay mandra-piverenanao Jesosy ô. Mandra-piverenanao eny amin'ny raolanitra. Tany mafy izay Jesosy ô. Hanavoana tany mafy ao Jesosy, tehirizo hitoetra. Tany mafy izay Jesosy. Tany mafy izay tsy hiala ao aminao. Tany mafy Jesosy ny finoanay. Mahereza i Jesosy ô, tsy hiala eo aminao. Tehirizo izay Jesosy ô. Tehirizo izay Dada malala ô. Tehirizo izay tsy hiala aminao Jesosy ô. Dia tsy manandao ahy fa teto mamiko foana. Tany izay Jesosy ô, tsy mahatana anao. Tany izay Jesosy ô, haleloia. Oh, tany mafy izay Jesosy ô, tany mafy ao Jesosy. Tehirizo hitoetra. Tehirizo izay Jesosy ô. Tehirizo izay fikitra aminao. Tehirizo izay fikitra aminao. Tehirizo izay tsy hiala aminao Jesosy ô. Ka tsy hifikitra aminao, tany mafy ao Jesosy, tehirizo hitoetra aminao. Tany mafy ao Jesosy ô, fihino aho. Fihino aho tsy hiala aminao Jesosy ô. Tsy hiala amin'ny sisinao, tsy hiala amin'ny sitraponao. Tehirizo aho Jesosy ô. Tehirizo aho Dada ô. Tehirizo aho. Haleloia. Hifikitra aminao, tany mafy ao Jesosy, tehirizo hitoetra aminao. Ka fihino, hifikitra aminao. Hifikitra aminao. Hifikitra aminao. Hifikitra aminao. Hifikitra aminao. Hifikitra aminao. Tany izay Jesosy. Give him a coil. Jehovah mpiady mahay, lalioan'i Joda, miondrika mitsaoka anao, Yahweh, Yahweh, hatao tsy hay olona. Alléluia! Ilay Jesosy mpiady maherintsika. Izy ilay liona taranak'i Joda. Izy ilay liona mahery. Alléluia, misaotra Jesosy. Yahweh, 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 Yahweh. Misaotra Jesosy fa mahery ianao. Mahery, ilay mpiady mahery na ianao Jesosy. Oh, alléluia. Na na na, nefa ko zanak'ondry. Izy liona, izy zanak'ondry. Amen. Yahweh, hatao zay tsy hain'ny olona atao. Voninahitra ianao Jesosy. Voninahitra ianao Dada. Devoly mangovitra rehefa tsoina ny anaranao. Ry Andriamanitra varatra, ry Andriamanitra afo. Satria olona atao Mae lalio antsoda miondrika mitsokana. Mila ho an'i Jesosy ianao, asandrato ilay mpiady maherintsika, lalion'i Joda, aleloia. Asandratray ilay Zanak'ondry izay tsy hain'olombelona hain'Andriamanitra atao. Tian'i Jesosy ianao rehefa midera Azy. Tian'i Jesosy ianao manandratra Azy. Asandrato ny Tompontsika. Asandrato ilay Jesosy-tsika. Haleloia! Mitsaoka Anao izay Jesosy ô. Midera Anao izay. Manandratra Anao izay. Manome voninahitra Anao izay. Ilay Tompon'izao rehetra izao. Azy izao rehetra izao. Izay tsy hain'olombelona atao ho hain'Andriamanitra ry havana. Haleloia. Inona tsy hain'Andriamanitra atao amin'ny fiainantsika? Inona tsy hain'Andriamanitra atao amin'ny fiainantsika? Hain'Andriamanitra atao ny zavatra rehetra. Hain'Andriamanitra atao ny zavatra rehetra. Holy abaskara bababa. Hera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 . Mahery anao Jesosy ô. Mahery anao Jesosy ô. Ianao ilay nisintona anay tany an-davaka. Ianao nisintona anay tany amin'ny tsy fahalalana e. Ianao nanafaka anay. Ianao namonjy anay. Ianao nampalala izay tsy fantatray. Oh Jesosy malala ô. Tsy fantatray na izany fahamasinana izany. Tsy ny fantatray izany fahamarinana izany. Fa Ianao nanokatra ny lalana. Ianao nanokatra ny lalana. Oh Jesosy sandratra Ianao. Haleloia. Haleloia. Maro ny zavatra tsy fantatray. Fa Ianao nanokatra ny maso mpararay. Oh Jesosy mahery. Yahweh. Yahweh. Atao Yahweh, Yahweh, Andriamanitra mahery, Andriamanitra antsika. Oh, haleloia! Andriamanitra mahery. Woo! Haleloia, sandratr'Ianao Jesosy. Hasandratra. Haleloia, rehefa ianao manandratra an'i Jesosy, tezitra Satana. Tezitra Satana, tsy afaka manantona anao. Satria ilay mpanjakan'ny mpanjaka nasandratra ao. Haleloia! Mahery ianao. Oh, haleloia! Mitsaoka ny anaranao. Oh, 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 Jesy. Oh, Jesosy mahery. Jesosy mahery. Zanaka tsy Miaiky ny anaranao zay Jesosy ô. Zay tsy hain'olombelona atao hainao. Inona ny zavatra tsy hain'Andriamanitra atao ry havana? Inona ny zavatra tsy hain'Andriamanitra atao amin'ny fiainanao? Hainy atao ny zavatra rehetra. Fa ianao mila matoky Azy 100%, miankina Aminy tsy misalasala, tsy matahotra, tsy miahiahy. Amin'izany fotoana izany miseho ny voninahitr'Andriamanitra. Amin'izany fotoana izany miseho ny voninahitr'Andriamanitra. Haleloia. Matoa isika manara-dia an'i Jesosy, matoa tsika miaraka amin'i Jesosy dia efa matoky isika 100% fa ny Tompontsika tsy mandao antsika. Ny Tompontsika dia eo amintsika mandrakariva. Haleloia. Amana izay nieritreritra fa tsy mahery ny Andriamanitra antsika ka nanenjika an'i Mordekay. Fa heveriny mora foana ny handavoana ny Jiosy. Haleloia. Mijery Satana fa mora foana ny handavoana anao. Mijery Satana, mijery ny manodidina anao fa mora foana ny handavoana anao. Tsy mora ny handavoany antsika. Haleloia. Nieritreritra izy fa hahafaty an'i Mordekay. Fa izy ihany no nihantona teny ambony hazo ry havana. Ho tahaka an'izany ihany koa ny fahavalonao satria mahery ny Andriamanitrao. Mahery ny Andriamanitrao. Mahery ny Andriamanitrao. Mahery ny Andriamanitra antsika. Mahery ny Andriamanitra antsika. Ny fahavalontsika miaiky. Oh, ilay mpanjaka niteny hoe, Inona moa ny soa atao? Mendrika ny olona izay namonjy ny mpanjaka. Haleloia! Inona ny soa atao amin'ny olona nanao soa amin'ny mpanjaka? Hoy Asorosy mpanjaka. Haleloia! Amana tsy nahalala fa heveriny fa ny tenany no tenenin'ny mpanjaka. Izany rehefa Andriamanitra hiasa. Izany Andriamanitra rehefa miasa. Haleloia! Na ny fahavalonao ary ataony menatra eo anoloanao. Haleloia! Fomba manahoana mana izay nanenjika an'i Mordekay iza no tsy nahalala tao tao amin'ny lapan'ny mpanjaka? Izy ihany koa no nitondra an'i Mordekay teny ambonin'ny soavaly. Izy no niteny hoe izao no atao soa amin'ny olona rehetra nanao soa amin'ny mpanjaka. Izao ny atao amin'ny olona nanao soa amin'ny mpanjaka. Manera ny tanàna izy nanodidina ny tanàna nitondra an'i Mordekay. Haleloia. Izy nieritreritra fa izy no indraindraina. Izy nieritreritra fa izy no homem-boninahitra. Amen. Izany ihany koa ny ataon'ny fahavalonao. Izany ihany koa no ataon'ny fahavalonao. Ho menatra ka hangaingay. Ho menatra ka tsy hita ny lalana andehanany na hivoahany. Haleloia. Satria mahery ny Jesosy tsika. Haleloia. Teny ambony soavaly Mordekay izay tamin'ny ora tsy nampoiziny. Amin'ny ora tsy ampoizinao Jesosy manokatra ny varavarana. Amin'ny ora tsy ampoizinao ilay valim-bavaka. Fa aza kivy ianao fa mijoro hatrany. Aza kivy ianao fa mitsangana hatrany. Haleloia. Amin'ny ora iray tsy ampoizinao Jesosy mitsangana. Haleloia. Iarabaskara-bababa. Raha ianao no mahita fihaona tian'Andriamanitra, tsy hamela anao izany Tompo. Mitsangana Izy. Mitsangana Izy eo anoloanao, eo alohan'ny fahavalonao. Haleloia. Oh, voninahitra anao Jesosy. Masina Andriamanitra antsika. Masina, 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 be voninahitra. Aleloia! Iza no tia midera an'i Jesosy ato? Iza no tia manome voninahitra an'i Jesosy? Raha hainao manome voninahitra azy dia omeny voninahitra ihany koa ianao. Izay manome voninahitra aho izy ny Tompo nomeko voninahitra. Izay manahy mahay manandratra ny Tompo omeny voninahitra. Haleloia. Misaotra Jesosy ô. Feno fikasana ao anatiko ao. Mandra-piderana ny anaranao. Fa mihorohoro loatra ilay Satana rafiko. Tsy te hanantona raha vao maheno ny anaranao. Haleloia, haleloia. Mihorohoro Satana vao maheno ny anaran'i Jesosy. Mihorohoro izy raha vao maheno ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Mitady handavo anao izy fa reraka foana. Reraka foana izy. Haleloia. Iza moa no asakana anao? Iza no sakana an'i Jesosy rehefa hiasa? Iza no sakana an'i Jesosy rehefa hiasa? Inona ny anton'i Estera tafiditra teo amin'ny lapan'ny mpanjaka? Inona ny antony nahatonga azy tonga vadin'i Asorosy? Hanavotra ny Jiosy. Hanavotra ny firenen'ny Jiosy. Ny fihevitro izy Andriamanitra tsy mba fihevitrareo. Estera, vehivavy matahotra an'Andriamanitra. Estera, vehivavy tia an'Andriamanitra. Nahita fitia eo anatrehan'Andriamanitra. Manetry tena. Jiosy. Estera. Ianao le Estera ankehitriny. Tsika le Estera ankehitriny. Haleloia. Mahery ny asanao. Haleloia. Haleloia. Iza moa no asakana anao? Tsisy masakana anao Jesosy ô. Tsisy masakana anao eo amin'ny fiainako Jesosy hiditra. Fa afaka miditra maimaim-poana ianao Jesosy amin'ny fiainako rehetra. Satria efa nomenao maimaim-poana ny zavatra rehetra Jesosy ô. Anao ny fiainako, anao ny momba rehetra, anao ny fiainako Jesosy ô. Hanjakao tanteraka Jesosy ô. Hanjakao ny fiainako Jesosy malala ô. Haleloia. Jesosy ô, mandrosoa amin'ny fiainako ianao, midira amin'ny fiainako ianao, hanao aho Jesosy ô. Haleloia, haleloia. Estera, oh, tian'i Jesosy ho tenenina Estera androany. Ny fahendren'i Estera, fahendren'i Estera. Na dia teo ary. Hoe ho faty izy raha miseho amin'ny mpanjaka, satria tsy afaka miditra eo amin'ny mpanjaka mandritra ny 30 jours raha tsy mpanjaka miteny hoe hihaona aminy. Haleloia! Kanefa kosa Estera, noho ny fitiavany ny fireneny, kanefa kosa Estera tsy nijery hoe tenako ho faty aho raha hanantona ny mpanjaka. Kanefa kosa Estera dia nijery hoe iza no hamonjy ny fireneko? Iza hitsangana hamonjy ny fireneko? Haleloia! Estera tsy nijery an'izany hoe izaho ho faty. Niditra Estera, niditra Estera, haleloia! Manoa ny lapan'ny mpanjaka. Inona nataon'Andriamanitra? Nahita fitia teo anatrehan'ny mpanjaka Estera. Harabaskaraba, herabasekarababa, herabasekarabababa. Tsisy masakana rehefa Andriamanitra miasa ry havana. Tsisy masakana rehefa miasa Andriamanitra. Haleloia! Iza moa no asakana rehefa Jesosy miasa? Iza no asakana rehefa Jesosy miasa? Oh, misaotra Jesosy ô. Misaotra fa tsisy mahasakana rehefa eo ianao. Tsisy mahasakana rehefa Jesosy no mitsangana. Haleloia. Mitaraina amin'i Mordekay teo alohan'ny vavahady andro aman'alina ny kikiaka. Ny antony nahatongavan'i Estera ho tonga ny vadin'i Asorosy Andriamanitra. Mahalala ny zavatra ho avy rehetra. Fantatry ny zavatra ho avy rehetra. Ka rehefa misy lalana itondran'Andriamanitra anao. Haleloia. Aza mieritreritra hoe tonga amin'io toerana io ianao ka ho anao. Haleloia. Fa mety ho famonjena ny hafa ny antony nahatongavanao eo. Ho famonjena ny hafa. Amen. Ny antony nahatongavan'i Josefa any amin'ny tany Egypta. Harabaskarabababa. Ho famonjena ny Israely. Jésus. Ho famonjena ny Israely. Harabaskarabababa. Izany ny antony nahatongavan'i Josefa tany amin'ny tany Egypta, ka nasandratr'Andriamanitra izy. Haleloia! Asandratry ny Tompoko ianao amin'ity andro androany ity. Asandratry ny ianao amin'ny fiainanao. Mety mieritreritra ianao hoe tapi-dalakale ianao. Mety mieritreritra ianao tahaka an'i Josefa, tonga andevo tany Egypta. Andevo izy, tonga tany Egypta. Fa iza moa no mahalala ny herin'io Andriamanitra antsika io? Iza no mahatakatra ny herin'Andriamanitra antsika io? Josefa, ilay andevo no lasa mipetraka eo amin'ny lapan'ny mpanjaka. Zarababababa. Herabababa. Tiava an'Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra, amin'ny herinao rehetra, amin'ny sainao rehetra. Mila tia an'i Jesosy tsika. Haleloia! Mba hisandratra ny anarany. Nisandratra ny anaran'ny Andriamanitry ny Israely tao amin'ny tanàna Egypta noho ny fahendren'i Josefa. Riabaskarabababa. Sesy. Sesy. Ka tsy maty mosary tany amin'ny tany. Tany tany Kanana Israely. Israely dia Jakoba. Israely ankehitriny dia izaho sy ianao. Hiary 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 hiavaskarababa. Masina anao Andriamanitra ô. Masina anao. Masina anao Andriamanitro. Tsy misy andrata ianao. Tsy te hiala amin'ny fanatrehanao izay Jesosy, satria Andriamanitra tsara ianao. Fa manerana izao tontolo izao. Tsisy hery matohitra anao. Miankohoka eo anatrehanao. Fa masina Ianao. Fa hatramin'izay ka mandrakizay. Tsy miova raha ny herinao. Zava-boary rehetra manaiky anao fa masina Ianao. Raha raisinao amin'ny fonao tokoa ny tenin'Andriamanitra amin'io Baiboly io, dia ho hitanao ny voninahitran'i Jesosy. Aza manaraka ny sasany izay miteny efa zavatra taloha io fa tsy miasa intsony. Tsy miova ho masy anio mandrakizay ny Tompontsika. Mahay manao zava-mahagaga Izy. Izy ilay namonjy ny Jiosy. Izy ilay namonjy ny Israely. Afaka mamonjy anao ihany koa amin'izao ora izao. Aleloia. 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 Amasingana. Zava-boary rehetra manaiky anao fa masina anao. Izy ilay mahery ilay Tompontsika. Izy ilay mahery ilay Andriamanitra antsika. Haleloia. Haleloia. Nandevo tany Egypta ny zanak'Israely. Nieritreritra Farao fa hanompo azy. mandritra ny androm-piainan'ny Israely. Ny fitarainana izay nataon'ny zanak'Israely satria nijaly ny zanak'Israely. Nijaly satria nandevozina tamin'ny asa mafy. Haleloia. Nahatsiaro an'Andriamanitra ny zanak'Israely. Jerentsika ny tantara. Josefa tonga tany aloha tany Egypta ho famonjena ny Israely. Haleloia. Satria tsaroan'Andriamanitra foana ny fanekena izay nataony tamin'i Abrahama. Tsaroany foana ny fanekena izay nataony tamin'i Israely. Fanekena izay nataony tamin'i Jakoba. Heventsika fa Andriamanitra mandao antsika. Tsy mandao antsika Andriamanitra. Tsy mandao raha ianao efa nanao fanekena taminy. Isika no very dalana, isika no misaraka aminy, fa izy eo foana, eo foana. Moa tsy nangirifiry va Israely, i Jakoba, tany amin'ny tany Kanana izay maina, tany amin'ny tany Kanana izay nisy mosary? Moa tsy nangirifiry va Jakoba? Nandao an'i Josefa zanany, kanefa kosa tsy nisaraka amin'Andriamanitra izy. Tsy nisaraka amin'Andriamanitra satria fantany n'Andriamanitrany fa indray andro any hamaly azy, hihaino azy. Haleloia! Hataon'Andriamanitra ahoana ny zanany izay nanao fanekena taminy no avelany ho maty mosary any amin'ny tanin'i Kanana ka noentiny tany amin'ny tany Egypta. Aleloia. Nisandratra ny anarany Andriamanitra i Josefa. Kanefa rehefa maty ilay mpanjaka, ny mpanjaka nandimby azy nampijaly ny zanak'Israely ny Hebreo. Aleloia. Nandevozina ny Hebreo. Efa hatramin'izay ry havana ny kristiana nenjehina. Efa hatramin'izay ny kristiana no ambanimbaniana. Fa kosa kosa rehefa antsika manetry tena Andriamanitra manandratra antsika. Haleloia. Tsy zakan'Andriamanitra ny fitarainan'ny zanany. Ny fitarainanao io tsy zakan'Andriamanitra. Io fitarainanao dia manala io tsy zakan'Andriamanitra. Haleloia. Ry Andriamanitra Ray. Ry Andriamanitra Ray. Karabaskarabababa. Any ka nanokatra lalana izy ho an'ny zanak'Israely. Oh, izy ilay mahery, izy ilay mahagaga. Izy ilay mpanjaka tompon'ny hery manam-pahefana. Izy Andriamanitra mifehy. Haleloia. Mifehy izao rehetra izao ny Andriamanitra antsika. Mifehy izao rehetra izao Jesosy tsika io. Aza matahotra handeha araka ny sitrapony. Aza matahotra na dia tery aza ny lalana. Haleloia. Fa tsy mamela antsika Izy. Haleloia. Nitaraina ny zanak'Israely. Iza nanam-po? Fa i Mosesy, Mosesy izay nitezain'i Farao tao amin'ny lapany, haleloia, no nanavotra ny zanak'Israely, garabaskerabababa, yarabasekarababababa, zany ny fiasan'Andriamanitra, zany ny fiasan'Andriamanitra antsika, haleloia, Mosesy izay teny anatin'ny rano, tratrantsika io. Na firy volana na firy andro, teny amin'ny rano Mosesy, zazakely. Iza niaro azy? Jesosy! Yarabaseka rababababababa. Yarabaseka rabababa. Ka nokasihin'Andriamanitra ny fon'ny zanaky ny Farao. Haleloia! Hitaiza an'i Mosesy. Zao ny herin'Andriamanitra ry havana mba tsy ho faty satria izy no fikasan'Andriamanitra haleloia hametrahan'ilay fanekena hanavotan'ny Israely harabasakariabababa sesy izy ilay magaga ianao le magaga Jesosy ô ianao le magaga Jesosy ô ianao le magaga Jesosy ô. Haleloia, haleloia. Aleloia. Jeremia, toko faha-32, andininy faha-27. Iza nanam-po ry havana? Tsisy nanam-po Mosesy izay niala, niala tao Egypta izy a, nandeha tany an'efitra, dia niandry ny ondrin'i Jetro. Izy no nasain'Andriamanitra niverina. Efa novolavolain'Andriamanitra tany izy. no naveriny indray ho any amin'ny tany Egypta. Amen. Jeremia ihany koa dia saika nandositra. Ka nandositra koa izy satria nasehon'ny Tompo azy hatramin'ny fahazazany ny fahavetavetana izay niditra tao amin'ny fiangonan'Andriamanitra. Dia izy miverina ankehitriny. Kanefa kosa ny Tompo miverena ianao. Elia nandositra. Nandositra an'i Jezabel. Fa Andriamanitra niteny hoe miverena ianao. Haleloia! Tsy tokony hatahotra antsika satria ny Andriamanitra antsika miaraka amintsika. Rehefa Jesosy mitondra antsika, mandehana ianao amin'ny herinao. Mandehana fa ny Tompo momba anao. Mandehana fa ny Tompo miaraka aminao. Haleloia! Tsy haiko na tonga izany teny izany rehetra izany. Fa misy olona tian'i Jesosy ho kasihina eto androany. Misy tiany olona tian'i Jesosy ho kasihina eto androany. Mba tsy hisalasala amin'ny toerana itondran'ny Tompo anao. Mba tsy hisalasala amin'ny asan'ny ran'i Jesosy ianao. Haleloia. Jésus. Nanahy Mosesy ahoana ny andehanako. Fa naneho fahagagana taminy Andriamanitra. Nieritreritra Farao fa tsy afaka hiala eo amin'ny fanatrehany mihitsy fa hanompo azy mandritra ny androm-piainany ny Israely, ny Hebreo. Fa kosa, Andriamanitra Rain'ny fitarainana izy ireo andro aman'alina ka naniraka an'i Mosesy. Haleloia. Nihomehy Farao fa ity Mosesy izay nitezaiko tato indray no handeha. Lasa hanohitraka hitondra ny olona izay andevoziko hiala eto. Tsy nanaiky an'izany Farao satria mijery an'i Mosesy izy fa tsy mijery ny Andriamanitry ny Mosesy. Haleloia! Maro ihany koa tsika mijery fotsiny olona fa tsy mijery ny herin'Andriamanitra. Amen. Aza mijery olona ianao fa Andriamanitra mahery foana no jereo. Andriamanitra izay miteny anao no jereo. Haleloia. Ka afaka ny zanak'Israely. Tonga ny loza folo. Tonga ny loza folo. Nanamafy ny fony Farao satria nieritreritra za mpanjaka. Iza no hanompo ahy? Iza indray no hanompo ahy? Jésus! Hery abaskara baba baba. Yarabazeka rababa baba. Mety miasa ianao amin'izao fotoana izao. Mety ao anatin'ny fanandevozana. Haleloia! Fanandevozana ankehitriny dia tsy mitovy amin'ny fanandevozana teo aloha. Kanefa kosa mety handevo ianao. Amin'ny toerana anankiray amin'ny asa andro aman'alina. Fa amin'ity andro androany ity miteny Jesosy, ho afaka ianao. Alefa raha ho hitanao ankehitriny hoy i Jesosy hoy Andriamanitra, dia tsy ho hitanareo tory. Izany ady ny adinareo hoy ny Tompo. Izany ady ny adinareo hoy izy Andriamanitra. Haleloia! Ka i Farao izay hitanareo ankehitriny dia tsy ho hitanareo intsony mandrakizay. Haleloia! Oh, mahery n'Andriamanitra Ray. Mahery n'Andriamanitra Ray. Mahery Andriamanitra Ray. Oh Jésus. Misaotra Jesosy. Misaotra fa mampahery ianao. Mampahery antsika Jesosy androany. Mampahery antsika Izy. Oh, Haleloia. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy. Afaka ny zanak'Israely. Afaka. Efa tanan'Andriamanitra mitratsahatra ny fiainanao. Tsisy mahasakana io. Tsisy mahasakana io. Haleloia. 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 Nanenjika Farao. Nanenjika avy aoriana fa mieritreritra ho faty reto manoloana ny ranomasina. Eo aminao tsy mahita lalana aleha. Eo Andriamanitra manokatra lalana ry havana. Eo no manokatra lalana Andriamanitra. Fa raha vao ianao mitady mbola vahaolana maro etsy sy eroa amin'ny olona dia mbola tsy hahita ny voninahitr'Andriamanitra. Fa rehefa ianao mandohalika ka mitady ny tavan'Andriamanitra ka mitena Jesosy ô, tsy hitako intsony aiza ny alehako, eo Jesosy miditra an-tsehatra. Haleloia! Oh Jesy, Jesosy mahery ianao. Jesosy mahery ianao. Jesosy mahery ianao. Haleloia. Haleloia. Afaka ny zanak'Israely. Miantso ny hanafahan'i Jesosy ianao sy hitondrana ianao. Dia ny hanompo azy. Hanompo azy. Avelao izy. Ny oloko andeha hanompo ahy any an'efitra. Haleloia. Rabaskarabababa. Kekariabababa. Jezy. Oh. Tsy maintsy raisiko foana fa antson'Andriamanitra e. Za manana fotoana antso avy any an-danitra. Tsy maintsy raisiko Tsy maintsy raisinay Jesosy ny antsonao. Ny antso ny antson'i Jesosy ianao dia ny hanompo Azy. Hanompo Azy any amin'ny lalana izay itondrany anao, any amin'ny toerana izay itondrany anao. Haleloia Jesosy. Izany no itondran'ny zanak'Israely dia ny hanompo Azy. Voalohany indrindra ny tenin'Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely dia ny hankalaza ny Pasaka natao Egypta ary izy ireo efa nankalaza an'izany. Ny fanindroany nankalazan'izy ireo Pasaka dia tany an'efitra. Haleloia. Haleloia! Afaka nanompo an'Andriamanitra izy ireo tany an'efitra. Haleloia! Raha mbola andevo ianao tsy afaka manompo an'i Jesosy. Raha mbola andevo ianao tsy afaka manompo 100%. Haleloia! Amin'ity andro androany ity dia miteny antsika Tompo fa hanafaka antsika Izy amin'ny tanan'i Farao, hanafaka antsika Izy amin'ny sakasakana rehetra, ka hanokatra ny lalana, hisokatra ny ranomasina mena, hisokatra ny lalana rehetra. Haleloia! Oh, misaotra Jesosy ô, misaotra Jesosy ô, hanompo Anao izay Jesosy hanaraka Anao. Haleloia! Misaotra Jesosy ô. Tsy maintsy raisiko foana fa antson'Andriamanitra e. Za manana fotoana antso avy any an-danitra e. Tsy maintsy raisiko foana fa antson'Andriamanitra. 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 Aleloia, alohan'ny hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra, hanaraka hira antsika zany anankiray a. Aleloia. Fanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra. Aleloia. Afaka miteny amin'i Jesosy ianao, inona indray ny teny hoteneninao amiko androany Jesosy a? Ao amin'ny Genesisy toko fahefatra antsika. Teneno ianao, omeo teny, omeo fampaherezana amin'ity andro androany ity Jesosy ô. Omeo teny fampaherezana. Aleloia. Nampahery antsika be dia be ny Tompo teo. Nampahery be dia be antsika Izy tao anatin'ny fiderana. Haleloia. Jesosy ô. Teneno aminay indray Ianao amin'ity andro androany ity Jesosy ô. Ambarao aminay indray ny sitraponao Jesosy ô. Izay tianao ho lazaina aminay. Izay tianao ambara aminay Jesosy ô. Fa vonona izay hihaino Anao. Vonona izay Jesosy hihaino Anao. Mitenena aminay Jesosy ô. Mitenena Jesosy aminay. Mitenena aminay Jesosy ô. Mitenena aminay Jesosy ô. Ambarao aminay indray izay sitraponao. Ambarao aminay indray izay sitraponao Jesosy. Jesosy. Tenena aminay Jesosy, ambarao anay ny sitraponao. Aoka ianao no hiteny fa tsy ny tenako. Amin'ny alalan'ny teninao Jesosy. Ohatra Fanahy Masina. Ohatra Fanahy Masina. Ohatra Fanahy Masina. Levons nos mains vers Jéhovah. Toute l'église, levez la main et adorez Jéhovah Yahweh. Élevons nos voix, prions ensemble au nom de Jésus. Tu es saint dans les cieux. Alléluia. Tu es saint dans l'univers. Tu es saint pour toujours et pour l'éternité. Tu es saint. Tu es saint, Tu es saint dans l'univers. Tu es saint, Tu es saint pour toujours et pour l'éternité. Tu es Tu es saint. Tu es saint, Seigneur. Masina ianao Andriamanitra. Masina Tu ianao. es saint, Seigneur. Masina ianao. Jesosy. Masina ianao. Masina ianao Andriamanitra. Tenena aminay indray Jesosy. Tes merveilles. Nous chantons des louanges. Tu es saint pour toujours. Et pour l'éternité, Chantons, nous chantons des merveilles. nous chantons. Jesosy. Baba baba baba. Apa, lehina Jesosy. Ado, lehina aminay. Masina ianao, masina ianao, masina ianao. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, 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 Adonai, holy Adonai. Holy El Shaddai, Holy Elohim, Holy, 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 Holy Adonai, Holy El Shaddai, Holy, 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 Jésus, Papa, Escara, Baba, Jésus. Ianao ilay nanafaka, Ianao ilay nanafaka anay Jesosy. Tondranaiko Ianao izao Jesosy raha nenefatra. Jesosy, Jésus, Jésus. Izay ilay nandevosina aman-taonana aman-taona nandevozin'ilay fahavalo. Ankehitriny izay Jesosy ahafahanao. Ankehitriny izay ahafahanao Jesosy. Iza moa Andriamanitra tahaka anao? Oh Jésus, et pour l'éternité, oh Dieu, pour l'éternité, Seigneur Jésus. Yes, masina mandrakizay ny anaranao Jesosy io. Masina mandrakizay ny anaranao Jesosy io. Tous les anges t'adorent, tous les saints t'adorent, l'univers t'adore, et pour l'éternité. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Ty Fanahy Masina mitenena aminay ity androandroany ity. Ambarao anay sitraponao Jesosy. Ambarao anay Jesosy o sitraponao. Fanahy Masina mitenena aminay. Fanahy Masina ambarao anay sitraponao. Ambarao anay Dada malala. Que tu es là, agneau de Dieu. Jésus. Shakara baba. Je sais Shakara que tu baba baba. es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. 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 Je sais que tu es là, mon ami. Mon ami, Saint-Esprit. Mon ami, papa. Mon ami, papa. Mon ami. Mon âme, Saint-Esprit. Mon ami. Saint-Esprit. Saint-Esprit. Papa. Mon ami. Je sais que tu es là. Tu es là, Fanahy Masina. Eto ianao Fanahy Masina. Eto ianao Fanahy Masina. Iskara baba. Yarararararara. Yarararararara. Shekaria baba baba baba. Fanahy Masina hitanao. Eto ianao, eto ianao, eto ny fanatrehanao. Eto ianao, eto ianao aminay. Oya maskera baba. Arikosh baba baba baba. Arererererererere. Yes, kara baba baba baba. Mon âme te bénit. Âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Car je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Seigneur du Seigneur. Mon papa. Mon papa fidèle. Mon Yahweh. Jésus. Ampambahavako amin'ny teninao Jesosy. Ianao no tena Jesosy. No tena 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 Jesosy fa ianao no tena ianao no nanambara sitraponao. Sitraponao Jesosy anambara. Jesosy. Ianao Jesosy. Mon âme veut t'adorer, car je sais que tu es là. Mon âme veut t'adorer. Mon Alléluia. Mon âme t'adore, car je sais que tu es là. Vavaka antsika metraka ny fotoan'ny tenin'Andriamanitra eo amin'i Jesosy. Haleloia. Jesosy manala misaotra anao lehibe indrindra ny amin'ny fankalazana sy ny fiderana sy ny vavaka rehetra nasandratray teto. Niaraka aminay ianao Jesosy. Ankehitriny ihany koa Jesosy, raha handre ny teninao izahay dia mangataka Jesosy ny fanatrehanao. Mangataka Jesosy anao hitarika eto. Ambarao anay indray ny sitraponao. Ambarao aminay indray ny sitraponao. Koa mitenena amin'ny vahoakanao. Mitenena manomboka aty amin'ny tenako anaro izay Jesosy. Satria Ianao no mpananatra amin'ny lalaka alehanay. Ambarao anay Jesosy. Misaotra Tompo fa efa hiteny aminay indray Ianao Jesosy. Hiteny hanambara ny sitraponao. Fa dia misaotra Jesosy. Alléluia. Amen. Amen. Haleloia. Amen. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Hatramin'ny Genesisy toko fahefatra antsika. Fa raha nivavaka teo zany dia maheno Fanahy Masina manazava. Manazava ny Fanahy Masina hoe Hitantsika Mosesy, Mosesy izay teny anatin'ny rano no nametrahan'Andriamanitra azy. Hevitra avy amin'Andriamanitra nomeny ray aman-dreniny io. Satria novonoina ny zazakely rehetra tamin'izany. Dia Andriamanitra nanome hevitra an'ireo ray aman-dreniny ka nametraka azy teny ambonin'ny rano. Mosesy hoy izy izay manam-pahefana, tena hoe nifankazatra tamin'ny rano Mosesy. Izy nomen'Andriamanitra fahefana nampisaraka ny ranomasina mena. Satria Mosesy efa zatra rano hatramin'ny fahazazana. Amen. Tsika zany tsy afaka midominy zavatra anankiray. Ndray zany tsapako hazavain'ny Fanahy Masina hoe afaka hitondra na afaka anao zany hapetraka ny Tompo amin'ny toerana anankiray na miasa anankiray raha tsy efa nilalovanao ny zavatra niainanao zany. Amen. Jesosy tonga dia hoe mampiasampiasa fotsiny amin'izao. Jerentsika zao tantaran'i Josefa. Josefa hatramin'izay efa azo ny nofy rehetra izay nambaran'Andriamanitra azy hatramin'ny fahazazana. Fa aty aoriana aty vao tanteraka. Tsy maintsy nandalo fizahan-toetra, tsy maintsy nandalo lalana maro izy vao tonga tamin'ilay toerana. Ary tonga tany Egypta izy dia nanana fahefana efa nahalala ny zavatra rehetra tao Egypta. Vao izay nasandratr'Andriamanitra. Amen. Izany hoe ambany fahefana. Ohatra raisiko ohatra zany amintsika hoe itsika zany efa efa hoe tsy mety voarebirebin'ny fahavalo tsony, efa ambany fahefanao ilay satana, zay enao vao afaka apetraka ny Tompo amin'ny toerana anankiray, fa raha tsy zay enao manaotao foana. Aleloia. Ohatran'izay zany tsapako hazavain'ny Fanahy Masina. Aleloia. Estera, tsy maintsy nahalala ny zavatra rehetra tao amin'ny lapa izy vao afaka nandresy an'i Hamana. Daniela, nentin'Andriamanitra tany amin'ny tany Babylona, fa nahalala ny zavatra rehetra tao, mafy koa ny lalana nalalovan'izy efatra mirahalahy. Fa tena nahatsapa ny zavatra rehetra tao izy, nampahalala ny Tompo zavatra rehetra, avy eo amin'izay izy mi-domine amin'izay. Amin'izay manjaka amin'izay ianao omen'i Jesosy fahefana. Satria efa fantatrinao ny zavatra tokony ataonao sy ny secret rehetra ao amin'ilay lapa. Izay koa nahalalan'i Mosesy ny zavatra rehetra tao amin'ny Farao. Ka any Mosesy tsy natahotra intsony. Satria efa fantany ny zavatra rehetra, tsy hisy intsony izany ny tahotrany. Eo ihany hoe izy voalohany ran'Andriamanitra, fa rehefa nandeha izy satria efa fantatry ny napetrakin'Andriamanitra tao aloha izy, tao amin'ny lapan'ny mpanjaka tao amin'ny Farao. Nahalala ny zavatra rehetra tao izy, dia nesorin'Andriamanitra amin'izay, dia naveriny amin'izay. Aleloia. Zany hoe efa hoe feno zany Mosesy vao lasa amizay izy handeha hanao ny mission. Efa mi-domine ny zavatra efa hoe tsy taitaitra an'ireo tsony. Inona ataon'ny mpanjaka ty? Tsy hatahotra aho, tsy hanana ahiahy aho. Tahaka an'izay koa ihany koa tsika. Aleloia. Zay mahatonga an'Andriamanitra, raha jerentsika ankehitriny Jesosy a, ohatra jerentsika re mpiasan'i Satana, re nantsoin'i Jesosy, ny sorcier, ny mpamosavy, entsin'i Jesosy. Satria efa nahalala ny zavatra rehetra secret-n'i Satana tany izy. Dia mi-domine amin'izay izy ary tsy matahotra, tsy voarebirebin'i Satana intsony na omeny milliardaire na na omeny ohatrinona ary milliard. Tsy maintsy aloha anao mi-domine, manjaka, maharesy ny Satana ho afaka mitondra. Alléluia. Ohatra zao hoe olona mpijangajanga, olona efa nahalala an'iny efa tsy taitra intsony izy na olona manao ahoana na olona manankarena na olona ino devant izy fa tsy mahataitra azy intsony. Zany hoe ianao zany efa mahalala le secret nandavoan'i satana anao hatramin'izay. Mila voafehinao ireo. Fa raha vao misy ray mbola tsy voafehinao de sarosarotra mbola ho resiny foana ianao na de mitondra eo. Amen. Zay daholo zany nitondran'Andriamanitra an'ireo zanany ireo mpaminany teo aloha. Tsy maintsy aloha anao maharesy, tsy maintsy aloha anao midomina maharesy hoe ty ty fa tsy azo satana amin'ity intsony aho. Ohatra fotsiny zao, ohatra ka hoe ohatra ka hoe raisiko ohatra aminahy zany. Ohatra hoe fandehanana ivelany zany fa tsy mahataitra anah tsony. Na hisy ininona hitranga eo ohatra, na hisy ininona omen'i satana hoe ndao fa ianao tena ho hahazo trano be ianao, hoentina any Amerika ianao fa tsy mahataitra ahy tsony zany. Amen. Na misy vola be omeny anao eo, omeny ahy eo hoe ty ty, ka rehefa tsy avy amin'i Jesosy ka Jesosy tsy mahataitra ahy tsony zany. Amen. Izay zany ianao mila mi-domine an'le fandriky ny satana reo. Mba tsy halavo anao. Fa raha tsy izay ianao tsy afaka ampiasain'ny Tompo mihitsy ianao raha tsy maharesy an'ireo. Raha ny zavatra rehetra hitanao ohatra ny lamaody sy ny sisa efa tsy mahasarika anao intsony ireny, amin'izay fotoana izay ianao resy, resy ilay fahavalo eo. Azontsika ilay izy. Hitantsika Mosesy tsy natahotra ny mena ny ranomasina nanoloana azy, nandohalika Mosesy nivavaka. Ananany fahefana ilay rano satria izy dia efa voateza hatramin'ny fahazazany teo amin'ny rano teny amin'ny rano. Ka mila zany ianao mi-domine maharesy fa tsy ianao indray mbola voafandrika. Hein? Ohatra ianao zao hiala amin'ny toaka, misy olona misotro toaka ao, afaka une semaine ianao miverina amin'ny toaka indray. Non, mbola tsy afaka ampiasaina ianao amin'izay fotoana izay. Mbola tsy afaka ampiasain'ny Tompo. Fa olona ampiasain'ny Tompo zany dia mahafoy ny zavatra rehetra tanteraka. Saina hatramin'ny aina. Saina ho very asa ianao. Saina iza iza handao anao. Amen. Amin'izay ianao brisé ianao amin'izay fotoana izay, izany hoe ny nofonao maty. Tsy mahataitra anao intsony, marina ilaintsika raha mbola ambony tany izany zavatra izany ilaintsika, tsy mandà an'izay aho, fa tsy maintsy mandalo afo ianao, tsy maintsy purifier-n'i Jesosy ianao jereny amin'ireo, sao dia mbola azon'ity ary ity zanako ity, sao dia mbola voasintona ary izy eto, ka izany mahatonga mpanompon'Andriamanitra maro mbola voasintona satria tsy nandalo afo. Mbola mora voarebirebina vola ny harena. Alléluia. Zay ne mahalavo mpanompon'Andriamanitra maro. Satria mahita le lela vola be. Satria tsy ny voafehiny zay. Fa rehefa ianao mahafehy an'io, tsy taitra intsony ianao. Amen. Josefa jerentsika hoe tany am-prison izy, fa tany izy efa nahafehy zavatra rehetra tao. Nanomboka nahalala nofy izy, nampanalan'i Jesosy nofy. Avy eo nivoaka avy ao izy, efa niditra tany amin'ny tany amin'ny lapan'ny mpanjaka nanambara nofy. Ny andevo aloha izy dia nijalijaly teny. Tsy maintsy nandalo an'ireny izy. Ary mila maharesy. Mila resinao le fakam-panahy, mila resinao reo hoe tsy ho azon'ireo intsony ianao, tsy maintsy jeren'i Jesosy tsirairay ireo vao zay afaka ianao a irahan'i Jesosy. Aleloia. Ka tsy tafalatsaka amin'ny fandriky ny satana sy ny fandriky ny fahavalo. Amen. Satria izy manisy piège foana. Ohatra hoe misy olona manome tonga manoloana anao mitondra fiara fiara quatre quatre, mitondra trano manome vola chèque banky anao an, nefa le izy misy fandrika ao anatiny ao de lasa ianao mihazakazaka ndao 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 fa hanao sonia za ndao, tsy hainao nefa avy aiza iny vola iny e, tomber ianao amin'izay fotoana izay, fa mila ianao zany efa tsy taitra an'ireny intsony. Ny zavatry ny tany zany mila tsy mahataitra anao intsony. Alléluia. Ohatra fotsiny raisiko ohatra hoe mety hoe tsy hihinan-kanina ianao, mety higadra ohatra, de ekenao zany rehetra zany, lalana lalovana zany. Mila zany ianao vao hoe na za ary am-pigadrana any, misy olona mety tian'i Jesosy vonjena. Zay ne Josefa tany am-pigadrana izy, misy olona novonjena tany tamin'ny alalany. Amen. Tahaka izay koa Mosesy. Rehefa niverina izy dia namonjy an'ireto fanahy be dia be ireto zanak'Israely nentina niala teo amin'ny tanan'i Farao. Olona nataon'i Farao ihany no ampiasain'ny Tompo nalainy. Amen. Ka tsy maintsy isika zany an, resina, resentsika ireo rehetrarehetra ireo vao afaka ny Tompo hampiasa antsika. Ohatra raisiko ohatra zao ohatra hoe, raisiko ohatra fotsiny zao ohatra hoe very ohatra ianao, ohatra akanjo anankiray an. Ohatra akanjo ana kiraro an, sendra hoe nalain'ny namanao dia iny tsy afaka anatin'ny sainao ao mandritra ny tsy haiko amam-bolana aman-taona, mbola tsy maty ianao, mbola tsy brisé. Na ohatra hoe resaka entana, fanaka, mety misy vaky, mety misy nalain'olona, mety hitanao mety hoe nalain'ny namanao ohatr'izany dia iny mamparary ny fonao, mbola tsy maty ny fonao. Fa zany rehetra rehetra zany tsy tokony hamparary anao tsony. Amen. Na dia tsy hanana tsony ary ianao, na tsy hisy ao, an, dia efa hoe ianao hoe ah, hain'i Jesosy atao ny amiko. Amen. Fa raha ohatra hoe nisy zavatra anankiray ohatra hoe ah, iny zavatriko iny tsy avelako iny raha tsy averiny amiko. Iny ihany tanisainao mandritra ny volana taona. Jesosy tsy afaka hampiasa olona ohatr'izany. Amen. Fa mila briser le nofontsika maty tanteraka nofontsika ary mahafoy ny zavatra rehetra. Mahafoy ny zavatra rehetra. Tsy matimatin'ny zavatra hita maso intsony. Amen. Reo zany mila resinao reo ny andresenao ny fahavalo satana. Fa raha tsy zay mbola misy anankiray andreseny anao raha vao tsy maty zany le nofonao. Alléluia. Ohatra ka tsy mahay mionona ianao amin'ny zavatra de mora andavoany anao zany. Ditra amin'ny tenin'Andriamanitra antsika. Ato amin'ny Genesisy toko fahaefatra no anjarantsika androany. Ny amin'i Kaina sy Abela. Sa? En fait, ah. Kaina sy Abela, hoe fahefatra antsika zao. Ary Adama nahalala an'i Eva vadiny, dia nanana anaka Eva ka niteraka an'i Kaina. Ka niteraka an'i Kaina, ary hoy izy, Efa nahazo zazalahy tamin'ny Tompo aho ary niteraka an'i Abela. Rahalahiny koa izy. Ary Abela dia mpiandry ondry, fa Kaina kosa mpiasa tany. Aleloia. Eto zany Adama sy Eva rehefa nanomboka zany izy ireo, niala teo amin'ny fanatrehan'ny Tompo teo amin'ny saha Edena, dia avy eo izy ireo zany nahalala azy amizay zany i nahalala azy amizay zany Adama, nanomboka nahalala an'i Eva, dia niteraka izy ireo zany, niteraka an'i Kaina sy Abela. Nahazo zazalahy zany izy ireo, zazalahy anankiroa, dia ny iray nefa Abela mpiandry ondry fa Kaina kosa mpiasa tany. Zany hoe samy manana ny asany zany izy ireo. Ary rehefa afaka elaela dia nitondran'i Kaina ny vokatry ny tany ho fanatitra ho an'i Jehovah. Dikan'izay zany, Adama sy Eva, na dia hoe niala tao amin'ny saha Edena izy ireo, dia mbola nampianatra ny zanany ny fahamarinana. Amen. Nampahalala ny fahamarinana satria hitantsika eto manambara fa Kaina nefa rehefa vokatry ny tany dia nanao fanatitra ho an'ny Tompo izy. Dikan'izay zany tena hoe nampahalalan'ireto ray aman-dreny ny fahamarinana ireo zanany. Amen. Aiza ho aiza any amin'izay zany ny fiainantsika ankehitriny. Jerentsika zao ny amin'ny fiainantsika fa vasa angamba vitsy ny ray aman-dreny mampahalala ny zanany ny marina araka ny tenin'Andriamanitra. Kanefa ny tenin'Andriamanitra dia miteny hoe zaro amin'ny lalan-kalehany izy ny zaza fa rehefa lehibe izy dia tsy hiala amin'izany. Maro, misy maro ny mitondra ny ankizy, ny zaza mankany am-piangonana, mivavaka. Fa ny mampahalala ny marina voaisa tanana ny manao an'izany. Zay zany samy hafa reo. Hafa ny hoe mitondra mankany am-piangonana dia tsy tapaka mandeha tsika mivavaka. Ohatra hoe za zany dia mandeha mivavaka isaky ny alahady mankany am-piangonana izay. Fa ny fahalalana ny hoe zao ny azo atao tsy azo atao tsy nisy tamin'izany fotoana zany. Aleloia. Ka eto anefa jerentsika raha maka ny baiboly tsika dia ahoana ary ny alalain'i Kaina sy Abela hanao fanatitra? Raha tsy ny ray aman-dreny no efa nampahalala an'izy ireo hoe io Jehovah Andriamanitra antsika io, Andriamanitra io dia mila antsika manao fanatitra ho azy. Izany hoe tena hoe nampianarin'ny ray aman-dreny izany izy ireo. Ary efa elaela dia nitondrain'i Kaina ny vokatry ny tany ho any ho fanatitra ho an'i Jehovah, fa nitondrain'i Abela kosa ny voalohan-teraky ny ondriny. Ny voalohan-teraky ny ondriny no nentin'i Abela teto, dia izay matavy, izay tsara indrindra izany, ary ilay voalohany dia iny nataony fanatitra ho an'Andriamanitra. Ary ny Tompo nankasitraka an'i Abela mbamin'ny fanatiny. Nankasitrahan'Andriamanitra izany ny fanatitra an'i Abela. Aleloia. Tsy ny fanatitra rehetra tonga eo anatrehan'Andriamanitra dia raisiny. Fa misy ny ankasitrahany, misy ny tsy ankasitrahany. Dia tohizantsika amin'ny andininy fahadimy, fa Kaina mbamin'ny fanatiny kosa tsy mba nankasitrahany. Aleloia. Ny fanatitra ankehitriny an, misy tsika manao fanatitra vola, misy manao arakaraka ny fonao, arakaraka ny ao anatin'ny fonao zay ny anomezanao, de anisan'ny fanatitra entintsika ihany koa ny vavaka izay ataontsika. Zao anefa mila tsarovantsika ny fanatitra ataontsika zany tsy hoe Tsy hoe ny habeny no jeren'i Jesosy. Aleloia. Dia ny faharoa ihany koa, tsy le vavaka be no henoin'ny Tompo hoe mahay mivavaka be ohatra za eto. Fa miainga any anatin'ny fonao jeren'i Jesosy. Ilaina le mivavaka, tsy ratsy ny mivavaka, maharitra sy ny sisa. Fa le izy mila hita an'i Jesosy eo, vitanao ve sady amin'ny fonao ve, tena amin'ny fitiavana ve anaovanao an'le izy. Ohatra mitondra fanatitra, ohatra any am-piangonana antsika mitondra vola, manao fanatitra ho an'ny mpanompon'Andriamanitra na ho an'ny fiangonana, anaovany asan'Andriamanitra ohatra. Dia iny vola entinao iny ve tena amin'ny fonao tokoa ary madio ve ny source avy niavian'iny vola iny? Tsisy ronirony nanaovanao an'ilay fanatitra. Satria matetika rehefa antsika manao fanatitra na manao fahafolonkarena, vita iny an, ohatra misy zavatra kely, za nefa manao fahafolonkarena foana, za nefa manao, dia tsarovy fa iny fahafolonkarena izay nataonao rehetrarehetra iny dia tsy misy ankasitrahan'Andriamanitra satria nimenomenona ianao. Amen. Fa rehefa ataonao iny, n'inon'inona zavatra mitranga ao amin'io fiangonana io na amin'io toerana io dia efa an'azy sy Jesosy fa ny anao ataovy ho aparinao. Dia aza mijery n'iza n'iza ianao. Ho lanin'ny mpanompon'Andriamanitra ity vola ity, ho izao ity vola ity, dikan'izay efa tsy ankasitrahan'ny Tompo iny vola ataonao fanatitra iny, iny fahafolonkarena ataonao iny. Satria vao hanao fotsiny ianao dia efa mimenomenona. Vao hanao ny fanatitra ianao na hanao fahafolonkarena ianao, efa manome tsiny ny mpanompon'Andriamanitra. Aleloia. Tao anatin'izany tsika rehetra. Dia mila hialantsika izay zavatra izay. Izay nahatonga an'Andriamanitra nijery ny mpandatsa-drakitra dia ilay vehivavy mpitondra tena no nankasitrahany. Ny fara-pananany nentiny an. Mety fara-pananany iny nomeny iny, izay no tena hoe fara-pananany nomeny iny an. Ny antony nanomezany an'iny zany tsy hoe ameko retraretra aty de tena za no tena ho tian'i Jesosy na ohatra zao fa nomeny amin'ny fo madio am-panetren-tena hoe ity omeko ho an'i Jesosy. Tsy nisy calcul tao. Tsisy calcul hoe raha omeko an'i Jesosy ity dia tsy hihinan-kanina zaho, dia zaho zaho. Zay zany dia esorina lavitra. Rehefa manao fanatitra ianao, tsy mijery hoe ahoana zany ny hohaniko, ahoana zany fa tonga manome ianao zany dia amin'ny fonao rehetra. Dia nisy ihany koa nandatsaka tao, mpanankarena nanome vola be, fa Jesosy tsy nijery an'ilay iny. Indraindray zany manome noho ny fireharehana ny sasany. Indraindray manome ny sasany juste hoe ho hita. Fa le anankiray le mpitondra tena netry tena nanome ny vola no nankasitrahan'Andriamanitra. Zay le atao hoe tsy ny fanatitra rehetra no eken'Andriamanitra. Tsy ny olona rehetra nitondra fanatitra dia hoy Jesosy hoe ekeny. Fa arakaraka ny olona jeren'ny Tompo miainga ao anatin'ny fontsika. Amen. Ohatra hoe ity Jesosy no ananako omeko anao, tsy eritreretinao intsony hoe inona n'inona ambadikin'izay sy ny sisa dia efa atolotra anao Jesosy iny dia efa an'i Jesosy. Tsy asianao qu'est-ce qu'il y a, tsy asianao inona n'inona intsony ambadikiny ao na ity fahafolonkarena ity ho lanin'ny pasitera zao tsy asianao an'izay. Dia amin'izay fotoana izay eken'ny Tompo ilay fanatitra hoentinao. Amen. Dia izay izany no nataon'i Kaina sy Abela teto, nitondra ny fanatitra. Dia nefa ny an'i Abela no nankasitrahan'Andriamanitra. Fa Kaina mbamin'ny fanatiny kosa tsy mba nankasitrahany. Nahoana izany ny an'i Abela nankasitrahan'Andriamanitra? Abela nisafidy fanatitra tsara ho an'Andriamanitra. Ny tsara no atokantsika ho an'Andriamanitra. Amen. Ilay tsara atokantsika ho an'Andriamanitra io zany dia miainga anatin'ny fontsika ny efa nazavaina teo. Dia ny voalohan-teraky ny ondriny no nalainy ataony fanatitra ho vonoina ho an'Andriamanitra. Alléluia. Hitantsika zany le fahendrena atao amin'i Abela fa tena hoe le zanak'ondry mbola tsisy kilema io. Le zanak'ondry mbola tsisy kilema. Izany hoe mbola tsy mahalala n'inon'inona iny ondry iny. Iny no nataony fanatitra. Ny hoe ondry tsisy kilema dia ondry mbola tsy mahalala lahy. Ohatra hoe iray taona, roa taona. Amen. Iny amin'izay zany nataony fanatitra ho an'Andriamanitra. Dia nisy rà latsaka ao. Efa fantatsika tsara fa raha tsisy rà latsaka dia tsisy famelan-keloka. Iny rà latsaka iny zany dia sahalan'ny hoe fanatitra noentin'i Abela. Ho fanafana sy ny fanafahana sy fanavotana ny fanahiny. Izany hoe fifonana no entiny mba hamelan'Andriamanitra ny helony. Dia inona ankasitrahan'Andriamanitra izany? Tsy hoe tsy tiany Kaina, tian'Andriamanitra Kaina, fa le fanatitra izany tsy nankasitrahany. Dia ao anatin'izay nefa inona ny zava-nisy? Ny zava-nisy, tezitra Kaina sady nanjombona ny tarehiny. Aleloia. Dia rehefa antsika zany tezitra amin'ny olona anankiray zany, ohatra hoe ankasitrahan'Andriamanitra izy, dia ny dikan'izay miteraka zay fahatezerana zay miteraka fialonana ao anatinao, miteraka fankahalana ao anatinao, dia mila ialantsika sy itandremantsika. Tsika zany tsy mahazo mihitsy mankahala ny rahalahintsika na ny rahavavintsika. Amen. N'inon'inona fitahiana an'io, io tsy maintsy ataon'Andriamanitra fotsiny an, hein, na antsika mpiara-miangona, na antsika mpiara-mivavaka, tsy maintsy misy foana ao zany no tahiana alohantsika. Ijeren'i Jesosy ny fontsika ihany koa io. Ijeren'i Jesosy fizahan-toetra ho antsika. Amen. Amin'ny resaka fitahiana ara-nofo ohatra teneniko, ao ihany koa ny fitahiana ara-panahy. Hoe fisondrotany ara-panahy ny olona anankiray manoloana anao. Dia mialà amin'ny fialonana sy ny fahatezerana fa tsy handroso mihitsy ianao raha ao anatin'izany. Tsy handroso ara-panahy mihitsy. E mialona anao fa iry tahiana, mialona ianao fa iry ampiasain'Andriamanitra bebe kokoa noho izaho. An? Ialao izay zavatra izay satria izay nahatezitra an'i Kaina teto. Tezitra fa ny rahalahiny izany tahiana mihoatra azy satria nankasitrahana izy. Fa ny azontsika atao izany rehefa ohatran'izany, Ohatra ka mahita anao mahatsapa hoe maninona za dia tsy mba misy hoe valim-bavaka azoko na tsisy fitahiana azoko, ny ataonao dia ny mitady an'i Jesosy, ny ataonao ny mifona Jesosy amboaro aho fa za koa mba te ho tahiana aho, ny mangetaheta azontsika atao hoe Jesosy mba tiako aho, tiako, tiako aho mba ampiasainao tahaka ny anona, fa tsy azontsika atao ny mandoto ny fontsika. Amen. Ohatra zao za teo aloha mijery zany aho reny reny tamin'izay za amin'izay mbola nisotro toaka sy ny sisa, mijery mpanompon'Andriamanitra amin'ny youtube reny de hoy za Jesosy oviana ampiasanao tahaka an'io? Maniry aho Jesosy maniry, faniriana azontsika atao. Amen. Nisy fotoana ihany koa tamin'izay an, satria zao efa be dia be ihany koa ny toerana nitondran'ny Tompo anahy. Dia tamin'izay zany tamin'ny fiarahanay mivavaka fa tsy amin'izao groupe misy anay izao fa taloha tamin'izay dia za hatrany amin'ny fahazazana zany efa ampihirain'ny Tompo foana, efa mihira ankalamanjana, amena. Dia tamin'ny tamin'izay fotoana izay zany nihira zaho, nihira zaho de za mihira eo fa mahatsapa hoe misy olona ao marary ny fony. Efa mahatsapa zany za mihira eo misy olona marary fo de eo zany aho sahisahirana hihira, sahirana zany mahatsapa mavesatra, amen. De aorian'iny marina niteny le mpanompon'Andriamanitra hoe, tsapako zany e, tsapako mihitsy hoe za zany de niteny mihitsy izy hoe nareo zay rehefa prochaine fois ny deuxième fois zany niarahanay nivavaka tamin'izay nareo izy an, sy nareo izy manana fo maloto, raha misy hetahetanareo, misy anankiray ampiasan'ny Tompo, samy manana asa, samy manandrify antsika fanomezam-pahasoavana, samy manana fanomezam-pahasoavana antsika omen'i Jesosy antsika, dia ampiasao ilay fanomezam-pahasoavana omen'ny Tompo anao, na sao ianao mangataka raha mangetaheta, izay no ataon'ny mpanompon'Andriamanitra tamin'izay, raha ianareo izy mangetaheta, mangataha dia omen'i Jesosy fa tsy mety ny mifampialona. Amen. Ohatr'izay zany fananarana anay tamin'izay. Haleloia. Ka mila zany hitandremantsika izay zavatra izay satria tsika hain'Andriamanitra daholo mampiasa antsika fa samy hafa ny fanomezam-pahasoavana. Alléluia. Dia zarazaraina. Dia tsy afaka hiteny aho satria zaho zao an dia tsy mila ny anona. Zay le hoe ny tanana ve tsy ilan'ny tongotra, ny maso tsy ilan'ny sofina, ny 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 molotra tsy maintsy mila ny tsy maintsy mila ny maso, tsy maintsy mila ny tanana. Amen. Dikan'izay mifameno le fanomezam-pahasoavana omen'i Jesosy antsika. Mifameno. Dia izay izany nahatonga an'i Kaina ento tezitra satria ny rahalahiny izany neken'Andriamanitra, notahian'Andriamanitra izy. Amen. Izay izay zavatra izay izany mahatonga amin'ny mpanompon'Andriamanitra maro ohatra hoe misy olona anankiray ampiasan'ny Tompo a, dia noho ny fialonana dia enjehiny ilay olona, noho ny fialonana dia halany ilay olona. Dia amin'iny fotoana iny ho an'iza ary? Vao mainka ilay olona enjehinao no misandratra. Izay mila tadidintsika. Ny olona enjehinao vao mainka misandratra. Vao mainka tahian'Andriamanitra. Ary mivoha ho azy ny varavaran'ny lanitra satria ireo tenin'Andriamanitra Matio toko fahadimy hoe sambatra izay enjehina noho ny fahamarinana. Fa ianao izay manenjika, marina ny teny hoe afara foana ianao. Amen. Ka izay zavatra izay zany mila ialantsika. Miezaka miala. Dia mangataha amin'i Jesosy, afaho aho Jesosy ô. Afaho aho Jesosy raha zaho mbola manana an'ity ty toetra ty. Amen. Alléluia. Ny amin'i Jesosy zany tsy tsy io tsy azo tsy azontsika hoe ho ravaravana fotsiny, za koa tsy maintsy tahaka an'iny, tsy maintsy toy an'iny, zay nahavoa an'i Miriama sy Arona. Ary Jesosy miteny hoe izy no mampitombo, izy no mampitombo ny tsirairay avy. Amen. Ohatra zao mizara eto zaho, mitory eto zaho, dia Jesosy mampitombo anareo tsirairay avy any. Fa zaho juste mizara. Dia le ondrana zanan'i Jesosy amin'izay, Jesosy mikarakara an'iny, izy no mampitombo ny ara-panahinareo. Amen. Dia tezitra indrindra Kaina sady nanjombona ny tarehiny. Dia tonga ny fahatezerana tao amin'i Kaina. Le fahatezerana avy amin'iza? Avy amin'i Satana. Izay nahatonga an'i Satana nalavo satria nanana fialonana, te hitovy amin'Andriamanitra. Noho ny fahatezerany amin'izay, tonga amin'izay izy andeha handripaka ny fiangonan'ny zanak'Andriamanitra ety ambony tany. Hanapotika mihitsy noho ny fahatezerany izay. Ka ilay fahatezerana izany tsy avy amin'i Jesosy fa fantatsika ny fahatezerana avy amin'i Satana. Dia mila antsika izany tsy tratry ny masoandro milentika ny fahatezerantsika. Amen. Ary hoy ny Tompo tamin'i Kaina, Nahoana no tezitra ianao? Teny amin'izay Andriamanitra tamin'i Kaina, Nahoana no tezitra ianao? Inona izany mahatezitra anao? Satria noho ny rahalahinao tahina, noho ny rahavavinao tahina. Secret omeko antsika, rehefa misy olona ohatra tahian'Andriamanitra, ohatra hoe olona io ahitanao hoe mandroso amin'ny asan'Andriamanitra, vao maika mivavaha ho azy ianao, maika ianao an, tena hoe hajaina izy ohatra, dia tsy indraindraina, hajaina, dia entinao am-bavaka ohatra, dia tena hoe Jesosy ô tena mahafinaritra ny asa omenao azy, za koa Jesosy mangetaheta koa ohatra ianao, dia miteny ohatran'izay, fa iny fanetrenao tena iny hitan'i Jesosy, dia asandratrony koa ianao, amen. Fa tsy hoe hitanao rahavavinao ampiasain'ny Tompo na ny tahiana izy amin'ny ohatra hoe misy koa ny tahian'ny Tompo amin'ny omen'ny Tompo fahasoavana fitahiana, misy hoe maninona zany izy ihany Jesosy, za zany Jesosy tsy omenao mihitsy, za Jesosy ohatr'izao. Amin'izay fotoana izay ianao dia tsy ho azonao mihitsy ny fitahiana avy amin'Andriamanitra. Izany hoe raha misy olona zany ohatra hoe na izy zaza ara-panahy ary dia mila alefanao aloha izy. Izay no tian'i Jesosy izay. Izy no alefanao aloha dia anao manetry tena ambany. Izay foana ny place misy ny olona ohatra hoe tsika raha mpitarika. Amen. Dia izy zany no alefanao aloha, ampianarinao, ampahalalanao, amenao anjara, omenao andraikitra. Dia mihamitombo, mihamitombo izy amin'izay fotoana izay. Ny Tompo mampitombo azy amin'izay satria mihazatra, mihazatra izy. Aleloia. Fa tsy hoe raha hitanao izy ka hoe ah ity te hitovy amiko, ity izao. Mbola tany amin'izao tontolo izao izany toetrantsika izany. Fa rehefa amin'i Jesosy mila miala amin'izany. Amen. Dia manaraka andininy fahenina, ary hoy ny Tompo tamin'i Kaina, nahoana no tezitra ianao? Ary nahoana no manjombona ny tarehinao? Fa raha tsara toetra ianao, moa tsy ho miramirana va? Aleloia. Zay le ilaina antsika mila falifaly foana. Hein? Mila falifaly foana fa tena marina io an. Raha ohatra ka anaty fontsika ao tsy normal dia tena mivoaka ety ivelany le izy. Tena mivoaka. Za dia mahatsapa an'izay raha ohatra misy fahasorena atiko any dia hita ety ivelany mihitsy le izy. Fa rehefa falifaly zay dia hita koa le hafalianao. Ka io zany tsy afaka afenina mihitsy io, tsy azontsika afenina fa tsy maintsy miharihary. Fa aleo mitsotra ianao, aleo miteny ianao. Amen. Dia miteny ianao, ah, tena tsy normal ny rano ohatr'izay, ok. Fa tokony tsika zany maha zanak'Andriamanitra antsika dia tokony hifalifaly foana. Na amin'inona na amin'inona io. Alléluia. Dia tohizantsika ihany koa tenin'Andriamanitra. Tohizantsika fa raha tsy tsara toetra kosa ianao dia mamitsaka eo am-baravaran'ny ota ary ianao no kendren'ny faniriany kanefa ianao no tokony hanapaka azy. Hitantsika nahazo an'i Kaina teto an. Jerentsika, jerentsika tsara hoe fa raha tsy tsara toetra kosa ianao. Fa raha tsy tsara toetra zany tsika, dia ino izy tenin'Andriamanitra? Dia mamitsaka eo am-baravaran'ny ota. Raha vao ratsy toetra tsika, dia ilay fahotana tafiditra. Toetra. Inona daholo le toetra? Le zavatra madinidinika reo le toetra raiki-tapisaka amintsika le mila ialantsika. Toetra ohatry fankahalana, fihatsaram-belatsihy, fialonana, le teny atao fahatezerana, reo le toetra miverimberina, fieboeboana, an, reny. Ireny le asan'ny nofo. Ireny le tenenin'i Jesosy eto hoe manitsaka am-baravaran'ny ota tsika. Amen. Isan'izany ny fosafosa, ny laingalainga, ireny rehetrarehetra ireny izany an, dia ireny mahatonga antsika tafiditra amin'ny fahotana. Ka ary mila izany tsika miala amin'izay toetra ireo, ireo ilay toetra raiki-tapisaka amintsika ireo. Marina fa sarotra e, sarotra satria toetra ilay izy, toetra moa izany ahoana ny, hafa indray izany ilay hoe. Jerentsika le acte, ny le asa ohatra hoe mangalatra, namono olona, nijangajanga, mpisoloky, marobe le fahotana le mpamosavy, ohatra koa franc maçonnerie, le olo ambiasa, ambiasa moa zany sanan'ireny hoe franc maçonnerie, ombiasa, mpanao mpisikidy, mpanao fanafody. Ireny zany mora afaka ein! Nandray an'i Jesosy ianao dia afaka io, miala. Fa le toetra mihitsy zany, io le raiki-tapisaka amintsika. Le toetra mihitsy no mila miala amin'ireo tsika, mila tena hoe maty ny nofontsika satria maha olombelona antsika io ein! Io le miverimberina, io le tena manjaka kanefa kosa antsika zany raha tena ampy vavaka, ampy vavaka dia matetika mifady hanina dia mandeha famanisy sy famasinana tena hoe mitandrina manontany an'ny Tompo foana mihaino feon'ny Fanahy Masina dia tsy miverimberina amintsika matetika le toetra. Amen. Misy ihany koa izany ambarako antsika mivavaka ihany izy, mivavaka izy fa tsy mankatò ny didin'Andriamanitra. Eo izany dia tsisy dikany amin'izay fotoana izay fa eo foana ilay toetra miverina. Izay mahatonga hoe kristianina izany izy an, ohatra hoe 5 taona, 6 taona izy kristianina dia ohatra raisiko ohatra hoe mpandainga dia mpandainga foana ny hiafarany. Mpiatsara velatsihy izy dia miatsara velatsihy foana satria nahoana? Mivavaka ihany izy an, mivavaka, mety mivavaka koa izy ao an-trano fa le didy tsy ankatoaviny, izany hoe mila mifameno izany ireo ahafahantsika hanohitra le fahotana. Satria io fahotana io sahalan'ny sahalan'ny aretina anie izy io, aretina. Aretina io. Ka ny andresenao an'io zany eo amin'ny fanatrehan'ny Tompo ianao a, feno vavaka, mandeha fifadikana indrindrandrindra koa fadikana zany manombo ny nofontsika io. Fifadikana io sahalan'ny hoe le nofonao mihamaty, mihamihena, fa ny fanahinao amin'iny a misandratra. Amen. Arakaraky ny mampalemy an'ity nofontsika ty zany, Zay mila tadidintsika hoe malemy ty nofontsika ty de le fanahy misandratra. Fa raha ohatra ka ny nofontsika ty zany e voky tsara tsika henan-kisoa isan'andro, hen'omby isan'andro, zavatra matsiro foana de tsarovy fa maty le fanahy amin'izay fotoana izay. Alléluia. Mifanohitra zany reo. Dia amin'izay fotoana izay rehefa le nofonao no manjaka de eo mora lavinao fahotana. Eo ianao tsy ho tafala mihitsy le toetra madinidinika. Fa io tsy maintsy ombona le toetra io. Amen. Mpimenomenona ianao dia mimenomenona lava. Mpifosafosa ianao dia mijanona mpifosafosa tsy afaka satria nahoana? Tsy hainao mampihatra an'le didin'Andriamanitra sy tenin'Andriamanitra. Ampiharinao ireo an, dia mivavaka anao, dia mifady hanina ianao, dia manontany an'i Jesosy isan'andro, dia mi-relation amin'ny Fanahy Masina isan'andro isan'andro, sa minitra segondra. Amin'izay fotoana izay sarosarotra aminao hiverimberina amin'ilay toetranao ireo. Hmm? Le toetra le ka na zao zao, za indraindray moramora tezitra na zavatra tsisy dikany mahatezitra anahy. Dia ny ahalalako an'izay zavatra izay raha vao izaho izany mihamihena ara-panahiko dia tonga dia tonga ilay izy. Io sahala ny aretina hoa, sahala ny microbe. Raha ohatra izany izaho tandroany tsy nivavaka, tsy hitako hoe tsy ampy na latsaka ny ara-panahiko izany na ohatr'izany, Dia izy fantatro zay ampitson'iny fa eh, na tonga zay fatifatezerana, kamokamo, kivikivy. Ohatr'izay zany le izy. Fa ny manombo an'io a, dia anao le tena hoe feno vavaka, le nolazaiko rehetra teo. Amen. Dia amin'iny mihamaty, tsika itsika zany mivavaka ohatra zao androany anao mivavaka de mihamiala ohatra, mihamiala le izy, rahampitso tohizanao miala, afaka ampitso tohizanao miala miala, miala le fihatsaram-belatsihy, miala le fahatezerana, miala le fialonana, mihamiala, mihamisitaka, mihamisitaka, mihamisitaka. Amen. Fa raha ohatra ka ny un jour anao tsy nivavaka de départ zéro indray mandeha ianao pitson'iny. Ny vavaka tsy azontsika ajanona mihitsy, ny mety mba raha reraka ianao de afaka mivavaka ohatra ianao adiny iray adiny roa. Mahazo hery ianao mitohy indray. Haleloia. Izay zany no ahafahantsika manohitra an'io toetra io fa raha tsy izay ianao dia io ilay kristiana mandeha fotsiny fombafomba. Eo ilay toetra tsy afaka eo foana. Fa afaka io ry havana. Ny tarehy ratsy, ohabolana, ny fitenintsika malagasy manambara an'izay hoe tarehy ratsy tsy azo ovana fa ny toetra ratsy azo ovaina. Amen. Ary ianao no kendren'ny fandriany kanefa ianao no tokony hanapaka azy. Nefa i Kaina no tokony hanapaka. I Kaina no tokony handidy satria izy zoky. Raha tsy diso izy njoky ia. Alléluia. Nefa izy indray no nidiran'i Satana. Ka napetraka Satana ao anatiny ny fialonana, ny fialonana ny zandriny, ny fahatezerana ny zandriny. Nananatra azy izany ny Tompo teto. Ary Kaina niteny tamin'i Abela rahalahiny. Ary nony tany an-tsaha izy mirahalahy, dia nitsangana Kaina. Nanantona an'i Abela rahalahiny ka namono azy. Izay ny hiafaran'ny fahatezerana izay. Mamono mihitsy io. Raha tsy haintsika mamboatra an'io fontsika io, raha tsika tsy mitondra an'io amin'i Jesosy, mamono olona be dia be tsika. Amen. Tsika rehetrarehetra zany ao anatin'izany. Amin'io fo io, amin'ny fahatezerana. Anatin'izany tsika rehetra. Kanefa kosa afaka izany raha tsika mitady an'i Jesosy. Afaka io. Alléluia. Ny Tompo efa nananatra an'i Kaina, efa nananatra azy. Nefa dia mbola tsy afa-po izy raha tsy namono ny rahalahiny. Ohatr'izany tsika mora mamono amin'ny fitenintsika zany. Eo le mamono eo. Eo tsika no mamono olona amin'ny fitenintsika eo. Amen. Ka tsy avelantsika mihitsy raha tsy faty le olona. Dia teto tena hoe maty mihitsy Abela novonoin'i Kaina. Noho ny fahatezerany hoe noho ny fanatitra tsy nekena ny azy. Amen. Dia ny mamono olona koa fantatsika amin'izao fa tsy ny andeha hitondra antsy ihany a, fa le teny rehetra aloaky ny vavantsika reny zany, reny a dia mamono tsika, mamono. Ka izay zavatra izay zany mila hitandremantsika zany. Amen. Ary hoy ny Tompo tamin'i Kaina, aiza Abela rahalahinao? Fa hoy izy, asa moa mpitandrina ny rahalahiko va aho? Dia hoe tonga teo ilay fahatezerana dia tonga ny famonoana olona. Amen. Voalohany indrindra tezitra izy dia tafiditra ny fialonana. Efa tafiditra ny fialonana dia tafiditra ny famonoana olona. Efa namono olona amin'izay koa izy tafiditra ny avonavona. Hitantsika hoe esprit anankiray niditra aloha izy, menarana niditra tao anatiny. Iny an, tsy hoe izy irery miditra ao fa mitondra fanahy be dia be izy. Aleloia. Fanahy daholo ny entiny teo, le mamono olona. Fanahy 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 ratsy, fanahy famonoana olona, fanahy ny fialonana, fanahy ny fahatezerana, fanahy ny avonavona. Mitombo mitombo ndray izy mipetraka tao amin'ny Kaina. Aleloia. Ka hitantsika zany eto ny avonavona navalin'i Kaina an'Andriamanitra hoe fa hoy izy asa moa mpitandrina ny rahalahiko va? Eh? Nefa Andriamanitra mahita ny zavatra rehetra ary hoy izy, inona no nataonao? Ny feon'ny ràn'ny rahalahinao mitaraina amiko avy amin'ny tany. Amen. Nitaraina le rà. Ny rà io miteny. Io ràn'ny olona io miteny. Inona mahatonga an'i Satana hisotro ràn'olona? Izay mahatonga an'i Losifera ny hivelomany ràn'olona no sotroiny. Ireo mpamosavy ireo ràn'olona. Olona vonoin'izy ireo dia le ràn'olona no sotroin'izy ireo. Satria misy vy, misy fiainana ao. Ary inona ny lalàn'i zareo hoe momba anao rehetrarehetra. Amen. Amin'iny eo no alalàna ny fiainana. Ino mahatonga ohatra hoe ohatra raisiko ohatra hoe ohatra vehivavy satria tsika vehivavy miala tsiny zany raha misy lehilahy tsy fantatro. Ohatra vehivavy tsika zany tsy tonga fadimbolana nefa le rà tonga isam-bolana. Dia rehefa tonga zany le zaza hiforona dia amy alalan'le rà. Le rà zany aina. Amen. Misy aina ao amin'io rà io. Hitantsika ohatra hoe ireo marary tsy ampy rà dia ho faty izy. Dia ampiana rà haingankaingana. Ao anatin'le rà zany misy fiainana tena hoe vy, vy zany. Anambarana hoe vy fiainana, aina zany. Ka rehefa maty zany Abela dia le rany nitaraina any amin'Andriamanitra. Amen. Nitaraina any amin'Andriamanitra. Ary ankehitriny dia voaozona ianao hiala amin'ny tany onenana. Voaozona zany Kaina. Izay nivava hitelina ny rany rahalahinao nalatsaky ny tananao. Raha miasa ny tany ianao, tsy mba hahavokatra anao ho anao intsony izy. Ho mpanjenjena sy mpirenireny eny ambonin'ny tany ianao. Voaozona Kaina teto. Voaozona. Na hamboly ary izy, n'inon'inona ary zavatra ataony dia na ny vokatra ary ho sarosarotra hahavokatra ny zavatra ataony. Ozona zany ny nahazo an'i Kaina teto. Amen. Ka rehefa Andriamanitra miteny dia tanteraka ireo. Dia hoy izy eto hoe, ho mpanjenjena mpirenireny eny ambony tany ianao. Lasa hirenireny foana zany i Kaina fa sarotra ny hahatafavoaka ny fiainana. Rehefa olona voaozona, ohatr'izany mihitsy. Raha vao voaozona zany, sarosarotra mihitsy hahatafavoaka ny fiainanao. Reo le, zay ny ampiasain'ny ampiasain'ireo mpiasan'i satana, ireo mpamosavy. Manozona izy amin'ny fomba fiteniny. Manozona olona, ohatra zao ohatra raisiko ohatra hoe maka anarana zao izy Rabe, de ozoniny iny olona iny de ny anarany iny no tononiny sady ozoniny. De iny teny nivoaka iny tanteraka amin'ny fiainan'le olona. Raha tsy olona io mibebaka, raha tsy olona io manana an'i Jesosy dia potika ny fiainany. Amen. Ny ozona zany dia ratsy. Ka zay no nahazo an'i Kaina teto. Hoy izy tsika hoe ah, Andriamanitra koa ve dia manozona? Rehefa antsika zany manao zavatra tsy mety dia tsy maintsy hiafara amin'izay ihany. Rehefa antsika tsy mihaino, ny Tompo efa nananatra an'i Kaina teo aloha. Inona izy mahatezitra anao? Nahoana manjombona ny tarehinao? Dia tsika zany raha ohatra ka nanana fanetren-tena, ny Kaina nanana fanetren-tena dia nifona nibebaka. Fa i Kaina tsy izay. Fa vao maika izy nanamafy ny fony. Vao maika izy namono ny rahalahiny. Amen. Zay zany narahan'ny Tompo antsika hoe tafiditra ny fahatezerana olombelona ianao. An? Fa ny ataonao zany manetry tena dia mifona. Fanetren-tena ny fifonanao, mifona amin'i Jesosy dia mandray anao ny Tompo. Fa tsy vao maika ianao manamafy ny fonao, vao maika ianao mandeha, vao maika ianao tena hoe lasa ny avonavona teto, tsy fantatro aiza ny alalako anazy, za nga izy mpitandrina ny rahalahiko. Amen. Teny avonavona no navalin'i Kaina an'Andriamanitra. Ka nanozona azy Andriamanitra eto dia Andininy faha-13 dia hoy Kaina tamin'ny Tompo, Lehibe ny valin'ny heloko mihoatra noho izay zakako. Tsapany ilay izy. Andininy faha-14, Indro efa noroahinao hiala amin'ny tany onenana aho androany, dia herin'ny tavanao aho, ary ho mpanjenjena sy mpirenireny eny ambonin'ny tany. Koa na iza na iza hahita ahy dia hamono ahy. Dia tsapan'i Kaina ihany izany ny zavatra efa notenenin'Andriamanitra taminy, efa noroahanao izy hiala amin'ny tany honenako, dia hiery ny tavanao aho. Hatahotra izany izy hiery. Dia ho mpanjenjena aho izy, tsy izany hoe mpanjenjena izany fa fantatsika hoe mandeha mirenireny, mitady vola lava. Izay fa ataontsika mandeha mitady, manao zavatra iray, mijarapaka amin'ny zavatra iray, manao zavatra iray, tsy hitanao hoe aiza ihany izy ity. Dia tahaka an'izay izany fiainana teo amin'i Kaina. Andininy faha-50, Ary hoy ny Tompo taminy, Noho izany na iza na iza hamono an'i Kaina, dia ho valiana fito heny izy. Ary ny Tompo nanao famantarana ho an'i Kaina mba tsy hisy hamono azy izay rehetra hahita azy. Ary Kaina dia niala teo anatrehan'ny Tompo ka nonina tao amin'ny tany Noda tandrifin'i Edena. Amen. De teto zany satria niteny zany Kaina hoe za zany ho vonoin'olona zay olona hahita anah. De efa vita ny amiko. De nefa Andriamanitra zany eto, jerentsika le fitiavan'Andriamanitra, ary hoy ny Tompo taminy, noho izany na iza na iza hamono an'i Kaina dia ho valiana fito heny izy. Mbola namindra fo aminy ny Tompo. Ary Ny Tompo nanao famantarana ho an'i Kaina mba tsy hisy hamono azy izay rehetra hahita azy. Izany hoe nisy famantarana nataon'Andriamanitra taminy izany mba tsy hisy hamono azy raha misy hahita azy satria rehefa ny Tompo izany manome alalana hoe ho faty io olona io na hoe tonga ny ohatra hoe hisy zavatra hanjo azy dia tonga tokoa io. Tonga tokoa. Nefa kosa rehefa antsika zany mahalala miaiky hoe de diso mifona amin'ny Tompo dia ny Tompo mamindra fo amintsika, miaro antsika. Alléluia. Izay nahazo an'i Saoly raha tadidintsika, maty tanaty izy. Maty tanaty. Dia tsy haiko koa nisy mpanjaka anankiray izay koa andeha hiady izy dia efa niteny aminy ny mpaminany hoe aza mandeha ianao dia mbola lasa ihany izy, maty an'ady koa izy. Satria mpamin'Andriamanitra miteny, dikan'izay izany izy izay efa mampahalala anao ny zavatra hanjo, hanjo anao dia ianao mila manaiky. Fa noho ny hamafin'ny fon'olombelona izany, satria mijery izy hoe ity, ity olona ity ve hiteny aminahy dia heveriny hoe tsy Andriamanitra no niteny. Dia lasa nandeha ihany izy dia maty. Saoly, Saoly efa tonga koa ny fotoana hamonoan'Andriamanitra azy, efa tapitra. Andriamanitra mihitsy namono azy tamin'ny alalan'ireo mpiady niady taminy. Ohatr'izany manko Andriamanitra, rehefa ny zanak'Israely ohatra niala aminy, dia resy an'ady ny zanak'Israely. Alléluia. Resy dia be dia be ny maty. Hitantsika Saoly maty, maty an'ady izy sy Jonatana. Le zanany lahy. Kanefa i Kaina eto dia nasian'Andriamanitra famantarana mba tsy hisy hamono azy. Izany hoe nisy fiarovana izany izy. Haleloia. Dia jerentsika amin'ny andininy faha-17 ny taranak'i Kaina sy ny nahaterahan'i Seta. Andininy faha-17 Ary Kaina nahalala ny vadiny dia nanana anaka ravehivavy ka niteraka an'i Enoka. Haleloia. Nanambady koa izany Kaina teto. Nifindra fonenana Kaina eto. Ohatra nifindra fonenana izy. Ya, zay, zay ny tena ary Kaina dia niala teo amin'ny atrehan'ny Tompo ka nonina tao amin'ny tany Noda, tandrifin'i Edena. Teo akaikin'i saha Edena ihany izany io. Tsy nanalavitra teo izy ireo. Dia avy eo ny taranak'i Kaina sy nahaterahan'i Seta. Dia nanambady izany izy, dia rehefa nanambady izy dia nananaka. Ny anarany atao hoe Enoka. Ary nanorina vohitra Kaina, ka ny anaran'ny vohitra dia nataony hoe Enoka araka ny anaran'ny zanany lahy. Nisy vohitra izany teo. Inona no afaka ahorina koa izany vohitra tamin'izany fotoana izany? Araka izay tenenina eto, ary nanohitra nanorina vohitra Kaina ka ny anaran'ny vohitra dia nataony hoe Enoka, natao nitovy amin'ny anaran'ny zanany izany, ny anaran'ilay vohitra. Eto moa izany, hitantsika izany, marina fa marina fa Kaina namono an'i Abela. Fa jerentsika ihany koa ny fitondran'Andriamanitra eto an'i Kaina fa mbola notehirizin'Andriamanitra ihany Kaina. Amen. Nefa namono olona, nefa nanao zavatra tsy nety. Eo izany maha Andriamanitra fitiavana azy ary tsy takatry ny heverintsika ny fisainany. Dia teto no mbola nitahiny ihany Kaina. Ny faha-18, ary Enoka niteraka an'i Irada, ary Irada niteraka an'i Mehojaela, ary Mehojaela niteraka an'i Metosaela, ary Metosaela niteraka an'i Lameka, ary Lameka nampirafy roa, ny anarany anankiray Ada, ary ny anarany anankiray Zila. Tamin'ny andron'i Lameka ity izany nanomboka ny fampirafesana teto. Nanomboka teto ny fampirafesana ary Ada niteraka an'i Jabala, izy no rain'ny mpitoetra anday, miandry omby aman'ondry. Dia rehefa Ada io izany niteraka an'i Jabala io, izay vadin'i Lameka, izay nampirafesiny tamin'i Zila, dia izany hoe izy no rain'ny mpitoetra anday miandry omby aman'ondry. Izay izany ny asan'ny zanaky ny zanaky ny Ada io rehefa teraka izany izy. Ary ny anaran'ny rahalahiny dia Jobala. Jobala ny anaran'ny rahalahiny. Satria isika izao mianatra tenin'Andriamanitra sady mandinika. Izy no rain'ny mpitendry lokanga sy mpitsoka sodina rehetra. Ny anankiray Jabala dia mpiandry ondry, mpiandry omby. Dia ny anankiray kosa Jobala dia mpitendry lokanga sy mpitsoka sodina. Amen. Samy manana zany ny andraikitra, ny anjarany zany, ny asany zany izy ireo. Aleloia. Hitantsika ihany koa Jakoba sy Esao. Esao mpizaha fa Jakoba kosa Jakoba kosa mpikarakara teo miaraka amin'ny mamany mikarakara sakafo sy ny sisa. Teo anday foana, teo foana, nitoetra teo foana izy. Amen. Dia tahaka an'izay koa izy roa lahy teto zany. Dia hitantsika koa zao Kaina sy Abela fa ny ray mpiasa tany, ny ray mpiandry ondry. Tsika zany ety ambony tany io samy maniasa, manana ny asa amin'ny ara-nofo zany, amin'ny ara-panahy zany. Amen. Dia izy no rain'ny mpitendry ny lokanga sy mpitsoka sodina rehetra. Izany hoe avy aminy zany ny voahan'ny mpitendry lokanga, mpitendry sodina rehetra rehetra hatramin'izay zany. Amen. Dia ny faharoa 22, ary Zila kosa niteraka an'i Tobala, Tobalakaina, mpanefy fiasana maranitra na varahina na vy, ary ny anabavin'i Tobalakaina dia Nama. Ity koa zany, ity Tobalakaina ity zany dia mpanefy. Mpanefy koa ny asany tamin'izany fotoana izany. Alléluia. Raha antsika mi-remarquer, mijery fa izy ireo rehetrarehetra novakintsika teo tsisy fianarana. Manahaka antsika amin'izao vaninandro iainantsika izao. Mianatra, mianatra aloha, mianatra. Dia tafita mianatra, vao zay mitady asa koa, asakasa koa vao mahita asa koa. Fa jereo tamin'ireo fiainana teo aloha, tonga dia manome asa tandrify an'izy ireo Andriamanitra. Asa ivelomana. Alléluia. Jerentsika zao Jobala io, Jobala tonga dia mitendry lokanga izy, mitsoka sodina izy. Tonga dia omena fahalalana zany. Tsy manahaka antsika zao mbola mandany andro amin'ny école sy ny sisa. Fa tamin'izany fotoana izay tonga dia miasa. Tsy nisy fianarana, tsisy mandeha école zany. Andiany fahatelo amby roa, ary hoy Lameka tamin'ny vadiny: Ry Ada sy Zila ô, mihainoa ny feoko. Ny vadin'i Lameka mitan Ry vadin'i Lameka, mitandrema ny teniko. Efa namono lehilahy aho noho ny feriko, ary tovolahy noho ny faharatrako. Raha valiana 24. Raha valiana fito heny izay mamono an'i Kaina, dia 77 heny kosa izay mamono an'i Lameka. Ary Adama nahalala ny vadiny indray ka dia niteraka zazalahy ravehivavy. Ary ny anarany nataony hoe Seta. Eto zany Lameka niteny tamin'ny vadiny, niteny tamin'ireo vadiny anankiroa hoe: mihainoa ahy ianareo izy, ary tandremo izy ny teniko, tandrema ny teniko, efa namono lehilahy izy noho ny feriko. Zany hoe namono olona zany izy. Inona tsy voateniny eto hoe iza no vonoiny. Efa namono lehilahy aho noho ny feriko. Namono olona zany izy, ary tovolahy noho ny faharatrako. Raha valiana fito heny izay namono an'i Kaina hoy izy, dia 77 heny kosa izay mamono an'i Lameka. Dia eto izy miteny hoe Kaina hoy izy, raha misy hamono an'i Kaina hoy izy dia ho valiana fito heny. Izay novolazan'Andriamanitra teo ambonin'ny vakintsika teo. Fa raha misy kosa izy hamono ahy dia ho valiana 77 heny. Amen. Zay zany no lazainy eto. Andininy faha-25, ary Adama nahalala ny vadiny. Dia eto amin'izay koa Adama mbola niteraka indray mandeha zany izy ireo, mbola nahalala an'i Eva indray izy, dia niteraka indray mandeha izy ireo, dia ny zanakin'izy ireo niteraka zazalahy ravehivavy. Lehilahy indray ny zanak'izy ireo, ary ny anarany nataony hoe Seta. Fa Andriamanitra, hoy izy, efa nanome ahy zanaka anankiray koa ho solon'i Abela. Aleloia! Nomena zaza indray mandeha izany solon'i Abela izy ireo, satria fantatsika fa maty Abela, satria novonoin'i Kaina izy. Ary Seta koa niteraka zazalahy, ary ny anarany nataony hoe Enosy. Tamin'izany no vao niantsoana ny anaran'i Jehovah. Aleloia. Teo izany vao fantatrin'izy ireo ny anaran'Andriamanitra. Teo vao nantsoina ny anaran'Andriamanitra. Fa teo aloha izany izy ireo tsy fantan'izy ireo ny anarany hoe iza moa ny anaran'Andriamanitra. Satria Andriamanitra foana no voateny eto tany amin'ny voalohany. Dia teo izy ireo vao nahalala izany ny taranaka taty afara izany. Nanomboka niantombo izany ny taranaky ny Adama sy Eva. Mihamitatra, mihamitatra, mihamitatra. Nefa niainga tamin'i Kaina sy Abela, azafady, niainga tany amin'i Adama sy Eva. Niainga tany amin'i Adama sy Eva, dia hitantsika avy eo niteraka an'i Kaina sy Abela, avy eo Kaina amin'izay koa nanambady niteraka an'i Enoka, Enoka koa lasa koa niteraka koa, amena, an'i Irada, niteraka an'i Meojaela, niteraka an'i Metosaela, ary Lameka. Ary Lameka koa mbola nampirafy anankiroa an'i Ada sy Zila, dia niteraka koa an'i Jobala sy Jabala. Amen. Amin'izay tadidintsika zany hoe le tantara. Satria na antsika ary mila mahay ny tantara. Maro be tsika tsy mahalala le tantara ato amin'ny Baiboly. Fa arakaraka ny amakintsika azy zany dia mitamberina, mitamberina dia mitadidintsika. Hay ve, ohatra zao raisiko ohatra hoe, hay ve Kaina niteraka an'i Enoka? Sa sao dia anankiray ihany koa zany? Fantatsika zao eto. Dia avy eo koa tsika, hay ve nanambady, hay Enoka niteraka koa, dia avy eo koa ny nampirafy koa le zanany tao aoriana, dia niteraka koa ny Jabala sy Jobala. Dia avy eo Adama zany nahalala an'i Eva indray mandeha, dia niteraka izy, dia niteraka an'i Seta, rahalahin'i Kaina zany. Dia i Seta io zany, ary Seta koa niteraka zazalahy, ary ny anarany nataony hoe Enosy. Nanambady koa zany i Seta io, dia niteraka koa izy, dia Enosy koa ny anarany. Hitantsika zany fa nihanitombo ilay taranaka. Nihamitombo, nihamitombo, nihamitombo. Amen. Ary nankasitrahan'Andriamanitra zany satria raha izy zany namorona antsika dia izay mihitsy ny teny hoe itsika zany miteraka nomeny tso-drano mihitsy zany hihabetsaka. Jerentsika Genesisy toko faha 2 hoe miteny izy hoe andininy faha-26, ary Andriamanitra nitso-drano azy hoe maroa fara sy mihabetsaha ary mamenoa ny tany. Ary Andriamanitra nahary ny olona tahaka ny endriny, tahaka ny endrik'Andriamanitra namoronany azy, lahy sy vavy namoronany azy. Ary Andriamanitra nitso-drano azy hoe maroa fara sy mihabetsaha ary mamenoa ny tany. Nasain'Andriamanitra feno mihitsy, nomen'Andriamanitra tso-drano mihitsy Adama sy Eva, hanan-janaka taranaka. Aleloia. Ka hitantsika eto zany efa manomboka nihamaro izy ireo. Efa nihamaro. Amen. Dia izay zany ny tenin'Andriamanitra, anjarantsika zany ny amin'ny Kaina sy Abela. Dia ny fananaran'ny Tompo zany antsika anatin'izay dia ny hitandremantsika tsy hananantsika fialonana ny amin'ny rahavavintsika na rahalahintsika, ny mpiara-manompo amintsika zany. Eny na hatramin'ny miray tampo amintsika satria misy na mpiray tampo ary mpianakavy mifampialona, mifamono. Tsy ho amiko tsy ho aminao anie izany. Ka ho tahaka an'i Kaina, hamono ny rahalahiny. Izay izany mila ialantsika sy hitandremantsika. Amen. Raha ohatra ka ianao mangetaheta ampiasain'ny Tompo dia mivavaka amin'i Jesosy, mangataka amin'i Jesosy. Satria raha ianao izany tsy ao anatin'izay, tsy ny fialonana manjaka ao dia ho voaozona ianao tahaka nahazo an'i Kaina. Ho voaozona. Dia hitantsika na ny zavatra namboleny, zavatra nataony tsisy zarizary. Noho izay ozona nomen'Andriamanitra azy izay. Napetrak'Andriamanitra amin'izay. Ka izay izany tena Andriamanitra nizarantsika tamin'ity andro androany ity izany. Mitandrema izany tsika. Mitandrema amin'ny amin'ny asa omen'ny Tompo antsika. Abela izao nomeny asa ho mpiandry ondry, Kaina nomeny asa ho mpiasa tany. Kanefa noho izay zavatra nataon'i Kaina izay dia voaozona izy na ny hamboly ary izy dia tsy hahavokatra. Amen. Ka amin'izay asa izany ametrahan'ny Tompo anao, andraikitra anomezan'i Jesosy anao dia arovy tsara. Arovy izay omeny anao, kolokoloy. Dia raha ohatra maniry zavatra ianao, misy zavatra tianao angatahana, angataho amin'ny Tompo. Fa tsy azontsika atao izany hanana fahatezerana amin'ny rahalahintsika na ny rahavavintsika. Amen. Satria azontsika angatahana io Tompo io, azontsika iresahana Jesosy. Dia manome Izy raha ohatra ka manandrify antsika, raha ohatra ka mety amintsika. Alléluia. Izay izany Genesisy toko fahaefatra ry havana. Dia anjarantsika mitsakotsako, anjarantsika mandray izay manandrify antsika. Hoe za ve le mora tezitra? Za ve le be fialonana? Za ve le mankahala ny rahalahiko? Dia raha ao anatin'izany tsika dia mila antsika mibebaka. Ary angataho amin'ny Tompo mihitsy, angatahana hoe afaho aho Jesosy. Azo itenenana Jesosy, afaho fa te ho afaka. Dia rehefa ianao mangataka amin'ny Tompo, dia omen'i Jesosy afahana. Zay ijoroako vavolombelona amintsika foana hoe za zany ho'a, ny toetrako moramora tezitra. Aleluia. Toetrako ihany koa, teo aloha zany tsapako izay zavatra izay. Izany hoe teo aloha fa rehefa namboarin'ny Tompo izay afaka isaorako an'ny Tompo. Mbola tia resadresaka aho. Tia resadresaka. Ireo zavatra ireo manimba le toetra. Manimba antsika le toetra ireo, ireo toetra ny tenenin'ny tenin'Andriamanitra io efa hatramin'izay ny le fahatezerana, fankahalana. Kanefa kosa ny Tompo anefa dia vonona hanafaka antsika, vonona hanafaka antsika amin'ireo Izy. Haleloia. Ny fahatezerana io, fahatezerana io dia ianao manombo ny nofonao amin'ny vavaka. Zay no mahafaka an'io. Fa raha tsy izay ianao na lalitra mandalo dia mahatezitra anao. Tena marina izany. Satria io zavatra io zavatra efa hoe noho ny Adama sy Eva nanota izany dia izay tsika hoe nateraka tamin'ny ota tsika. Automatique vao teraka na ny zazakely ary vao teraka, iny vao teraka iny mais un an, deux ans, trois ans, quatre ans izy eny normal. Manomboka cinq ans le zaza efa manomboka fetsifetsy. Satria tsika efa nateraka zay hoe ilay Adama sy Eva nanota de iny taranaka hatramin'ny fara mandrakizay mandrakizay de ao anatin'ny fahotana. Kanefa kosa rehefa tsika zany manantona an'i Jesosy te hiova dia hain'i Jesosy manova antsika. Tsisy tsy hain'Andriamanitra atao. Hainy. Vao mainka moa ny toetrantsika izay noforoniny, hainy manova an'io. Hainy manafaka an'io. Aleloia. Amen. Ka hivavaka antsika izany hifona. Ny ataontsika dia ny fifonana, hiditra amin'ny fifonana antsika satria Itsika le tenenin'i Jesosy eto, tsika ze tonga eto, tsika rehetra rehetra, tsika le mora tezitra, tsika le be fialonana, tsika le mihatsara velatsihy. Amen. Amin'i Jesosy hoe manitsaka am-baravaran'ny ota tsika. Ka ny ataontsika zany dia hibebaka antsika fa matoa tonga ny teny dia manandrify antsika zay. Hibebaka antsika hifona amin'i Jesosy mba tena ho dioviny tsika, ho amboariny tsika manomboka izao zao Jesosy amboary tena ho hiala amin'ity fahatezerana ity ary misaraka. Misaraka amin'ity fahatezerana ity. Isaraho mihitsy, iteneno mihitsy hoe misaraka aminao aho fahatezerana. Misaraka aminao satria io esprit, fanahy. Alléluia. Arakaraka itenenanao dia henony satria izy fanahy maloto. Henony. Amen. Dia isaraho. Ialao. Tena iteneno Jesosy hoe afaho aho Jesosy. Afaho mba ho afaka mitezitra. Misy olona tezitra dia tena mamono mihitsy. Misy ny an'ny sasany a, raha reo ohatra raisintsika ohatra ireny vazaha ireny a, rehefa tezitra izy ireo de tena ny antsika ary mba moramora atsipitsipiny daholo ny zavatra rehetra, ratsy be zany, misy tena tsy metimety mihitsy raha tsy mandatsaka rà, ny vazaha de tena ohatran'izany mihitsy, eny mety misy gasy koa ohatran'izany. Misy ny zavatra ohatrany vakivakiany rehefa tezitra izy. Ratsy be io esprit fahatezerana io. Fanahin'ny fahatezerana io ratsy. Fa tena mahavita mamono. Alléluia. Noho ny fialonana. Eto mety tsy voatery ara-panahy ihany. Fa mety hoe amin'ny ankohonanao na ray tampo aminao hitanao fa mandroso izy, hitanao fa tena hoe mandeha ny fiainany. Dia inona no ataon'ny olona anankiray? Hamono an'iny ankohonany iny izy. Mamonjy mpanao fanafody, mamonjy ombiasy. Tsy mahavonjy antsika zany. Dia eritreretinao zany fa ho faty ny ray tampo aminao dia faly aminao Andriamanitra. Zay nahazo an'i Kaina teto. Ka lasa voaozona ny tany noho ny aminy. Hitanao mandeha ny varotry ny rahavavinao, lasa ianao mamonjy mpanao fanafody a, dia ataonao tsy hahavanivanina an'ilay varotra. Ianao ihany no handray ny vokatrany rehefa avy eo. Raha tsy mibebaka. Izany ny asan'ireny mpamosavy ireny. Hanapotika ny fiainan'olona foana. Andro hiverenantsika amin'i Jesosy izao, fotoana hiverenantsika amin'i Jesosy izao. Fa tsy ao anatin'izany intsony tsika. Raha tezitra ianao satria manana ny iray tampo aminao na ny tafavoaka ny fiainan'ny ny anadahinao ohatra na rahavavinao, dia mangataha amin'i Jesosy ianao. Sao Jesosy omeo sahaza ahy koa. Tsy voatery hitovy nareo na dia mpiray tampo ary. Amen. Ka andeha ianao hamono ny rahalahinao izay mitovy rà aminao niaraka hoe io no tezaina no sahanao andeha ho vonoina. Fahotana lehibe izany. Amen. Ka ny tiako ambara zany le fahatezerana satria izay no tena tenenin'ny tenin'Andriamanitra eto. Le fahatezerana. Ialao le fahatezerana. Rehefa hitanao ho tonga nerve anao dia antsoy malaky Jesosy. Antsoy malaky ny Fanahy Masina. Amboary ny foko e Jesosy. Omeo fo madio aho Jesosy. Amen. Ho amboarin'i Jesosy. Ho dioviny hainy ovana io. Hainy manova an'io fo ratsy io. Indraindray koa ny an'ny sasany rehefa tezitra izy dia miteny tsy mijanona. Satria ny ao am-pony mivoaka, mivoaka, mivoaka. Avoakany daholo ny teny tsy voahevitra. Hay ilay izy ao anatin'ny fony ao. Ratsy. Ratsy ilay fanahy fahatezerana io. Amen. Handefa hira anankiray aho dia aorian'izay tsika hivavaka. Hivavaka aorian'izay tsika hifona ny amin'ny fahatezerana. Satria tsika rehetrarehetra zao dia ao anatin'izay. Fa ny hanantonantsika an'i Jesosy no hanovan'i Jesosy an'io. Amin'ny alalan'ny rany. Amin'ny alalan'ny fanadiovany. Amen. Alléluia. Ao anatin'ny hira tsika dia efa mandinika hoe saintsaino le hira izay ataontsika dia misaintsaina hoe Jesosy ô, ovay ny foko e. Alléluia. هل تظن أنك تعرف عن النيكوتين؟ Mibebaka antsika ry havana. Mandohalia anao any, mandohalia anao dia mitenena amin'i Jesosy. Anamboarany ny fonao. Anamboarany ny fontsika. Mba tena hadio hangatsakatsaka eo anatrehan'i Jesosy. Ary hiala ny fahatezerana rehetra. Jesosy malala ô. Manantona Anao izay Jesosy malala amin'izao ora sy fotoana izao. Mitondra ny fonay Jesosy eto anatrehanao. Izay feno loto Jesosy ô, feno fahatezerana. Tsy hainay Jesosy ô manamboatra an'io fonay io Jesosy ô. Tsy hainay Jesosy ô mitondra an'io fonay io Jesosy eo aminao. Ka izany nanatonanay Anao Jesosy hanamboaranao ny fonay. Esory Jesosy ô ny fahatezerana rehetra. Fahatezerana izay miverimberina amiko Jesosy, ifonako eto anatrehanao. Ny amin'ny toetranay Jesosy ô ovay. Jesosy ô mamindrà fo. Mamindrà fo Jesosy ô. Diovy ny fonay Jesosy ô. Diovy ny fonay Jesosy ô. Esory ny fo maloto rehetra. Fo feno fialonana, fankahalana, fahatezerana, zany ny toetra raiki-tapisaka aminay Jesosy ô. Koa mangataka Jesosy ô, mangataka Tompo malala ô, fanadiovanao Jesosy ô, mifona izay, mifona izay Jesosy ô. Mifona Tompo ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Esory ny fahatezerana rehetra. Esory ny fahatezerana rehetra Jesosy ô. Ny fialonana, ny fankahalana, ny fihatsaram-belatsihy. Esory Jesosy ô. Fa izany no mampisaraka anay aminao Jesosy ô. Meo fo madio izay Jesosy ô. Esory aminay Jesosy ô. Ny fankahalana. Esory aminay Jesosy ô ny tsy fitiavana Jesosy ô. Esory aminay izany Jesosy ô. Meo fo madio izay Jesosy ô. Meo fo madio izay Jesosy ô. Esory ny fo ratsy rehetra. Esory Jesosy ô. Alaviro anay Jesosy ô. Fa aoka Ianao Tompo malala ô. Aoka Ianao Jesosy hidra-tsehatra. Hanala ny fahatezeranay rehetra, hanala ny lolomponay rehetra, hanala Jesosy ô ny toetra raiki-tapisaka aminay ka tsy mety afaka. Hainao ny manafaka an'izany Jesosy ô, hainao manova an'izany Jesosy ô. Koa mangataka Jesosy ô fanovana avy aminao, mangataka fanovana avy aminao Jesosy. Ovay Jesosy ô ny toe-poko, ovay Jesosy ô ny toe-panahiko Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Be dia be tokoa Jesosy ao anatin'izany fahatezerana izany. Ao ny manao ny tsy fanao Jesosy ô. Izay ny satana no miditra ao anatin'ny fonay te hamitaka anay Jesosy hahatonga anay hanao zavatra tsy mety. Jesosy fonanay eto anatrehanao. Fonanay eto anatrehanao Jesosy. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo aminay Jesosy. Mamindrà fo aminay Jesosy. Diovy ny fonay Jesosy. Diovy ny fonay. Diovy ny fonay Jesosy. Diovy ny fonay Jesosy. Esory ny fahatezerana Jesosy. Tsy ho tahaka an'i Kaina izay. Tsy ho tahaka an'i Kaina Jesosy hamono ny rahalahiny. Jesosy ô mifona. Mifona mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Haleloia. Diovy Jesosy ny fonay. Esory ny fahatezerana. Esory ny fankahalana. Esory ny tsy fitiavana Jesosy. Esory ao anatinay Jesosy. Meo fo madio izay Jesosy. Meo fo madio izay manomboka izao Jesosy. Ho tia Jesosy ny rahavavinay. Ho tia ny rahalahinay. Jesosy ô. Alaviro aminay Jesosy. Alaviro aminay ny fahatezerana. Alaviro aminay ny fankahalana Jesosy. Jésus. Malemy izay Jesosy. Mila Anao Jesosy hanamboatra anay. Mila Anao izay Jesosy hamboatra anay. Mila Anao Jesosy hanamboatra ny toetranay Jesosy. Ny amin'ny fahatezerana, ny amin'ny fialonana, ny amin'ny fihatsaram-belatsihy Jesosy. Alaviro anay. Alaviro aminay Jesosy. Eo fo madio izay Jesosy. Fo madio izay tatra. Haleloia. Aoka ny foko sy ny fonao hiara-mitempo tena iray. Aoka ny saiko sy ny sainao hiray safidy mandrakizay. Jeso malala Mpamonjy soa, indro ny aiko raiso anao. Velon-kanompo, velon-kanompo, vonon-kanao izay sitrakao. Haleloia. Amen, amen. Kataka ny ran'i Jesosy tsika. Ny ran'i Jesosy hanadio antsika amin'izao fotoana izao. Diovy amin'ny ran'i Jesosy ny fonao io. Io fonao io. Tena hoe angatao amin'ny Tompo. Ka ny rany anie hikoriana eto. Ny rany anie hanadio ny fontsika. Ho afaka ny pentimpentina rehetra, ny tasitasy rehetra, ny fahatezerana rehetra. Ka manomboka izao ianao dia manana ianao fo madio. Izany hoe tehirizo izany, tehirizo ianao ho eo amin'ny Tompo foana, tehirizo mba hahafahan'ny Tompo hanadio an'io fonao io, diovin'i Jesosy, amen. Isan'andro ianao tonga mitady Azy, isan'andro ianao tonga mitady Azy. Haleloia. Dia amin'izay fotoana izay manova anao tsikelikely ny Tompo, manova ny toetra ratsintsika, satria tsika dia ratsy toetra. Ny fankahalana, ny tsy fitiavana no manjaka ao anatintsika. Haleloia Jesosy. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Ny ranao Jesosy ô manadio anay. Ny ranao Jesosy ô manasa anay. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Ny ranao Jesosy ô manadio anay. Ny ranao Jesosy ô manadio anay. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy ô. Ny ranao manadio anay Jesosy ô. Manasa anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao manadio anay Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao ny Jesosy ny fonay. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny fonay. Hiala ny fahatezerana rehetra. Hiala Jesosy ny tsy nambolenao rehetra. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Ny ranao manadio ny foko Jesosy ô. Hanala ny pentina rehetra amin'io amin'io fitafiako io Jesosy ô. Ny pentina rehetra izay raiki-tapisaka ao anatiko Jesosy ô. Sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroinay ny ranao Jesosy ô. Anadio anay. Haleloia. Jesosy ô. Sasao zay Jesosy amin'ny ranao. Sasao zay Jesosy amin'ny ranao. Dio zay Jesosy amin'ny ranao. Dio zay amin'ny ranao Jesosy. Ny ranao no manadio anay. Ny ranao no manasa anay. Ny ranao Jesosy. Haleloia. Esory Jesosy ny toetra rehetra mahazatra anay. Toetra miverimberina rehetra Jesosy ao ny ranao. Ianao Jesosy afaka manafaka anay. Ianao Jesosy afaka manafaka anay hiala amin'izany. Koa diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Haleloia. Anjely miramirana avokoa Homana ry aia Hovonoiny fiadanana lazainy Sambatra isika re. Amen amen a. Tsarantsika ny Tompo lehibe izay fibebahana nataontsika sy fifonana nataontsika teo izay a. Dia hifona antsika amin'izao fotoana izao a, ho an'ny firenentsika. Hifona ho an'ny fiangonan'Andriamanitra. Amen. Tsika teo a, nivavaka ho an'ny tenantsika, tsika koa amin'izao hivavaka ho an'ny hafa satria izany mihitsy no ilain'ny Tompo amintsika amin'izao vaninandro farany izao dia hifampivavaka, hifampahery. Ka andeha tsika zany a, hifona ho an'ny firenentsika, hifona ihany koa tsika ho an'ny fiangonana entintsika am-bavaka. De raha ohatra ka hoe entin'ny Tompo anao amin'ny toerana misy anao an, ohatra zao zao avy amin'ny faritra atsimo an, de mibebaka amin'ny faritra atsimo. Amen, arakaraka ny toerana misy anao an, dia mibebaha amin'i Jesosy ianao, ento amin'i Jesosy an. Haleloia. Hifona ihany koa tsika ho an'ny fianakaviantsika, ho an'ny zanatsika, ny ray tam-po amintsika. Ireo zany mila vavaka daholo entintsika amin'i Jesosy. Jesosy malala ô. Mifona izay Jesosy ô. Fona izay Jesosy ho an'ny ankohonanay. Fona izay Jesosy ho an'ny ankohonanay. Ny ray aman-dreninay, ny ray tam-po aminay. Ifonana eto anatrehanao Jesosy ô. Raha mbola lavitra anao izy ireo ka tsy mahalala anao. Raha mbola mandeha amin'ny fombafomba Jesosy ô. Mandeha amin'ny fahalalana Jesosy ô. Dia fonana eto anatrehanao. Fonako eto anatrehanao Jesosy ny zanako. Iray tam-po amiko. Fonako eto anatrehanao ny ray aman-dreniko. Fonako Jesosy ô satria manalavitra anao ireo fonako ireo. Tarito ambaranao foana Jesosy. Jesosy. Vonjeo Jesosy ny ankohonanay. Vonjeo Jesosy ny ankohonanay. Fona Jesosy ô. Fona Jesosy ny ankohonanay. Fona Jesosy ô, fona Jesosy ô ny ray aman-dreniko. Fona an'ireo ray tampo amiko, fona ho an'ny zanako Jesosy. Amindrafo Jesosy. Mpanota Jesosy. Mpanota Jesosy ô. Mpanota ny ankohonako. Hiala aminao dia amin'ny fombafomba fahazarana ihany. Mifonana eto anatrehanao Jesosy ô. Fonako eto anatrehanao Jesosy ô ny ankohonako, ny zanako, ny ray tampo amiko. Fona Jesosy. Fona Jesosy any ankohonako. Fona Jesosy ô. Fona ho an'ny fireneko Jesosy. Fona Jesosy ny Malagasy. Fona ho an'ny fireneko Jesosy. Fona manokana ny faritra atsimo rehetra Jesosy. Bebaka eto anatrehanao satria lavitra anao. Lavitra anao ny fiangonana. Kori habaskira mama. Jesosy amin'ny fony izay. Fony izay Jesosy. Kori mama mama mama. Fona Jesosy. Fona Jesosy amin'ny fiangonana. Mpanompon'Andriamanitra rehetra. Jesosy mifona Jesosy. Fona Jesosy mamindrafo. Amindrafo ho an'ny mpitondra anay. Mamindrafo Jesosy amin'ny Malagasy rehetra. Amindrafo Jesosy. Jesus. Fona Jesosy ô. Ny amin'ny fitiavam-bola, fitiavan-karena, kolikoly Jesosy amin'ny firenenay. Jesosy ô mifona. Mifona mpitandro filaminana. Jesus. Jesus. Fona Jesosy Estera dia nandohalika nitarainanao ho an'ny fireneny. Zay koa Jesosy amin'ny feno fona amin'ny firenenay. Fona Jesosy. Jésus. Pitié. Mifona Jesosy aho. Mamindrafo Jesosy amin'ny fireneko. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy aho. Oh, yakari kori makari maski. Oh, ya la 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 la. Oh, ya la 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 la. Tambahavaka ny firenentsika. Tambahavaka ny Malagasy namantsika. Eto ambahavaka izay rehetra fantatrao. Oh, ya bos karabos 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 karabos. Tsy fantatro. Tsy mahalala oviana ny fifidianana ao Madagasikara fa mahita ho vetivety takomaly angamba. Hiditra amin'ny fifidianana ny Malagasy. Bebahantsika ny firenentsika. Izay hitondran'ny Tompo antsika amin'ny fibebahana, amin'ny fifadikana ho an'ny firenentsika. Jésus. Maro ny anton'ilay politika ao amin'ny firenentsika. Oh, mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy ao firenena. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Ny miady place. Miady voninahitra. Sharababababa. Oh, Yabase, Bo, Bo, Bo. Oh, Skerabo, Skerabo, Skerabo. Fona ho an'ny firenena i Jesosy. Manjaka ao firenena ny kolikoly. Manjaka ao firenena ny fitiavam-bola karena. Manjaka ao firenena fitiavam-boninahitra. Mifamono noho ny voninahitra. Mifamono ny Malagasy. Noho ny amin'ny place. Tady voninahitra. Jésus. Mamindrafo ny firenena. Ramandrika. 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 Fona ho an'ny firenena i Jesosy. Jésus. Rabababababa. Shadadadada. Fona Jesosy ao firenenay. Fona Jesosy ao firenenay Jesosy ohatra fo. Manomboka any amin'ny filoham-pirenena. Je vois une armée. Mahita armée be dia be mpitandro filaminana milahatra. Fona izay Jesosy. Fona ho an'ny firenenay. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Tian'i Jesosy Madagasikara. An'i Jesosy ny Malagasy. Tian'i Jesosy i Madagasikara. Satana anefa te handrombaka an'izany. Fona izay Jesosy ao amin'ny firenenay. Fona izay Jesosy ao amin'ny Malagasy namanay. Jesosy ao mamindra fo. Raha mandriaka hoy Madagasikara. Raha mandriaka noho ny fitiavam-bola, noho ny fitiavan-karena, noho ny voninahitra, feno kolikoly, feno kolikoly. Fona izay Jesosy. Fona ho an'ny Malagasy izay Jesosy. Fona Jesosy malalo. Manatona anao izay Jesosy. Manatona anao mibebaka Jesosy ho an'ny fireneko. Miala aminao i Madagasikara Jesosy. Ny angatahanay Jesosy ô dia niverenany aminao indray Jesosy. Niverenany aminao indray ny Malagasy rehetra Jesosy. Fona Jesosy. Fona Jesosy. Mamindrà fo. Mamindrà fo. Mila miomana antsika hivavaka amin'ny fifadikanana 7 andro izay ataontsika ho an'i Madagasikara. Mila miditra ao anatin'izany ianao. Hifona ho an'ny firenenao tahaka an'i Estera sy Mordekay. Izay izany ny antony nitenenan'i Jesosy voalohany amintsika teto ny amin'ny firenentsika. Tian'i Jesosy Madagasikara hozy. Firenena voafidy Madagasikara. Firenena voafidy. Voafidin'Andriamanitra ho azy. Tanàna masina, firenena masina ho azy. Fantatra Satana izany. Izany mahatonga azy mameno sampy ao Madagasikara. Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Fona izay Jesosy. Jésus. Mila mibebaka ny Malagasy rehetra, mitady ny tavan'Andriamanitra tahaka nataon'ireo Jiosy. Ireo Jiosy rehefa naheno fa ho vonoiny Hamana ny firenen'ny Jiosy rehetra, dia samy nivavaka sy nifady hanina tany an-tranony daholo ny tsirairay avy. Tonga amin'izany ihany koa ianareo. Ianareo no Jiosy ankehitriny. Mila mifona ho an'ny firenenareo. Raha ny oloko izay nantsoiko amin'ny anarako Jesosy no avy hanetry tena tady ny tavako, dia hihaino azy aho. Tonga hanamasina ny tany. Jesosy. Jesosy. Hamasino ny taninay Jesosy. Aoka ny fahamasinanao hanjaka ao Madagasikara. Aoka ny fahamarinanao hanjaka ao Madagasikara Jesosy. Jesus, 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 mamindrafo, mamindrafo firenenay, Jesosy, tsy mijery ny mahantra, ny mpanan-karena ao Madagasikara. Tsy mijery ireo mahantra ireo kamboty. Bravo Jesosy. Fona izay Jesosy, amindrafo Jesosy, amindrafo Jesosy, amindrafo Jesosy, amindrafo Jesosy. Mila miverina amiko ny Malagasy rehetra. Mila miverina amiko ny Malagasy rehetra. Mila miverina amiko. Raha tsy izany dia ho rava. Ho rava. Raha tsy mihaino ny mpanompoko izay raiko ianareo dia ho potika, ho rava Madagasikara. Very Tompo foana Madagasikara. Very Tompo foana Madagasikara. Very, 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 very. Ary, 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 ary. Feno sampy. Feno sampy. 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 Tsy tiako ny firenena manompo sampy. Tsy tiako ny firenena manompo sampy. Miverena amiko ianareo. Miverena amiko ianareo. Tiako i Madagasikara. Tiako i Madagasikara. Nofidiko ny firenena malagasy. Mama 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 mama. Da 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 da. Si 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 si. Si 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 si. Amindrafo Jesosy. Amindrafo ny firenenay. Amindrafo Jesosy. Afafintsika ny ran'i Jesosy ao amin'ny firenentsika. Afafintsika mba hamindra fo ny Tompo amin'ny firenentsika. Afafintsika any amin'ny mpitondra tsirairay avy. Jesosy. Ranao Jesosy afafiny amin'ny firenena. Ranao Jesosy afafy amin'i Madagasikara. Ny ranao masina Jesosy. Ny ranao masina Jesosy. Ny ranao masina Jesosy. Afafy eo amin'ny firenenay. Afafy eo amin'ny firenenay. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Jésus. Rababababababa. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Jésus. Rano Jesosy afafy ao Madagasikara. Rano Jesosy afafy ao Madagasikara. Rano Jesosy afafy ao Madagasikara. Rano Jesosy. Feno fanahy zazavavindrano ao Madagasikara. Mahita mahita zazavavindrano. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy. Afafy amin'ny firenenay, afafy amin'ny firenenay, afafy ao Madagasikara, afafy ao Madagasikara. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Ao Madagasikara, afafy ny rano Jesosy, afafy ny rano Jesosy. Rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, afafy ny rano Jesosy ao Madagasikara, rano Jesosy, ialany sampy rehetra, ialany sampy rehetra, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, korina ao firenenay, korina ao firenenay, rano Jesosy. Rano Jesosy, rano Jesosy, ranao Jesosy. Shiakota baba. Oria baskara baba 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 baba. Tokony rano Jesosy. Ranao Jesosy. Afafy Malagasy tsirairay avy. Ny ranao Jesosy afafy amin'ny Malagasy tsirairay avy. Ranao Jesosy. Jésus, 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 Jésus. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Ao amin'ny firenenay, ao amin'ny firenenay. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Zanak'ondry, rano Zanak'ondry, rano Jesosy, rano Jesosy, Jésus, rano Jesosy, rano Jesosy. Rano Jesosy, rano Jesosy afafy ao Madagasikara, ranao Jesosy hamonjy ny ankohonako, ranao Jesosy, ranao mahery, ranao Jesosy, tsy ko tapaka ikosika Jesosy. Rano Jesosy, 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 rano Jesosy. Korina ao Madagasikara, korina ao Madagasikara. Ranao Jesosy amin'ny firenenay. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy afafy. Ran'i Jesosy afafy. Ran'i Jesosy afafy. Amin'ny sambo rehetra tianjaka ao amin'ny firenenay Jesosy. Ny ranao Jesosy afafy. Ny ranao Jesosy mandrorana izany. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy ao Madagasikara. Ranao Jesosy mikoriana ao amin'ny firenenay. Ranao Jesosy mikoriana ao amin'ny firenenay. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy fahazo ny ran'i Jesosy ao amin'ny firenentsika. Manjaka ny sampy ao amin'ny firenentsika. Tena manjaka ny sampy. Alléluia. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao mahery. Ranao masina. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Mahita lehilahy anankiray ao an. Manao solomaso izy an. Dia mitondra sac ao amin'ny bureau. Fa izy malagasy. Misy ady hevitra ao. Misy ady hevitra ao fa ny amboa izy. Dia misy sac eny amin'ny tanany. Olona ao am-pitondrana. Miamboho izy. Tsy fantatro inona ny antony. Misy discussion. Misy discussion. Ady politika. Mampibebaka ny mpitondra fanjakana malagasy Jesosy. Mampibebaka Jesosy. Afafinay foana ny ranao. Afafiko ny ran'i Jesosy. Afafiko ny ran'i Jesosy. Tsy fantatro io Jesosy ianao malala. Tsy fantatro io fa ianao mahafantatra. Ranao Jesosy handrakotra azy. Ranao Jesosy handrakotra azy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Sahala nifamaly amin'ilay olona izy. Fa izy nitsangana dia nitondra ny sakany hivoaka. Ran'i Jesosy afafy. Ran'i Jesosy afafy. Ran'i Jesosy afafy. Fafy ao Madagasikara. Ranao Jesosy. Ran'i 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 Jesosy ao Madagasikara. Shakara. Malahelo ny Fanahy Masina. Malahelo ny Fanahy Masina eo amin'ny firenentsika. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy afafao Madagasikara. Ran'i Jesosy. Ranao Jesosy. Vonjeo ny firenenay Jesosy. Vonjeo ny firenenay Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ao Madagasikara. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Fafy ny ran'i Jesosy. Fafy ny ran'i Jesosy ao amin'ny firenenay. Fafy ny ran'i Jesosy ao amin'ny firenenay. Fafy ny ran'i Jesosy ao amin'ny firenenay. Ran'i Jesosy. Mila mibebaka ny mpitondra rehetra ao Madagasikara. Mila mibebaka hoy ny Tompo. Fa raha tsy mibebaka ianareo dia ho avy ny fahatezeran'Andriamanitra. Ho avy ny fahatezeran'Andriamanitra. Ho an'ny mpitondra fanjakana, ho an'ny mpikirakira media, journaliste. Mpiasa amin'ny radio, télévision. Mampibebaka anareo ny Tompo. Jésus. Jésus. Mampiverina anareo ny Tompo hiverina aminy. Jésus. Alohany hahatongavan'ny fahatezeran'Andriamanitra dia tsy maintsy mampitandrina ny Tompo. Tsy maintsy mampitandrina ny Tompo mba hiverina amin'ny Malagasy rehetra. Hiverina amin'ny Malagasy rehetra. Ho avy ny fandringanana. Tsy tonga hitondra fiadanana amin'ny tany aho izy ny Tompo, fa tonga hitondra sabatra. Jésus. Jésus. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy afafy. Ran'i Jesosy afafy. Ran'i Jesosy afafy. Ran'i Jesosy afafy ao Madagasikara. Any amin'ny six provinces. Ran'i Jesosy ao Tananarivo. Ran'i Jesosy ao Tananarivo. Feno kolikoly, feno fitiavam-bola, feno voninahitry ny tany. Ny ao Tananarivo. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy afafy. Any Tamatavy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy any Majunga, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Ny fanahy zazavavindrano manjaka any amin'ny côtier, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, any Diego, ran'i Jesosy. Sararara. Feno ny sampy. Feno ny sampy. Oh Diego. Diego. Feno mpilalao fanafody. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, afafy ny ranao Jesosy, ho Fianarantsoa, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, Fianarantsoa, Fianarantsoa. Mahay miray hina. Mahay miray hina. Fianarantsoa. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ra Jesosy mpivarotena, mpivarotena ao Toliara hatramin'ny zaza madinika efa mivarotena mamonjy ombiasa mitady fanafody azoana vazaha mitady fanafody azoana lehilahy ry mpandevo ry mpandevo ry mpandevo. Maloto ny tany, feno loto Toliara, maloto te hitovy amin'ny vazaha. Aiza ny mpanompoko? Aiza ny mpanompoko? Zaza tsy ampy taona, efa mivaro-tena. Zaza tsy ampy taona. Ranao Jesosy afafiko fatratra ary amasiaka ary azkaramamasarara androy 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 raha Jesosy afafy. Androy. Miala ao avokoa ny mponina satria mitady vola hivelomana. Miala ao Androy satria maina ny tany. Maro ny mpanompon'Andriamanitra manome fanampiana, vola, fa tsy mitory fibebahana hiverenan'izy ireo amiko. Maina ny tany. Ho avy ny fahamainana amin'ny tany. Ho avy fahamainana ny tany. Tsy hisy intsony ny ranonorana. Tsy hisy ny ranonorana. Ho maina angaha ihany ny tany. Ho avy ny hafanana. Hamaivay izany. Hamaivay izany. Amindrafo Jesosy aminay. Hamaivay ny tady. Tsy hahavokatra intsony. Tsy hahavokatra intsony. Mosary. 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 Ny eran-tany. Aneran-tany. Aneran-tany. Ny mosary. Maro. Very asa. Maro ny very asa. Maro ny tsy hanan-kialofana intsony. Jésus. Heverinareo avy mandainga ny soratra masina izay milaza fa hisy mosary. Ho avy ny mosary. Hifamono ny olona. Hifamono ny olona noho ny tsy fisian-kanina. Hifamono. Hifamono. Jesosy mamindrafo. Tsy misy intsony ny fotoana. Aoka izay any Jody, handositra ho any an-tendrombohitra. Aoka izay any an-tsaha, tsy hiverina haka ny lambany intsony any an-trano. Satria efa tafiditra ao amin'ny fiangonako ny fahavetavetana. Masina aho, masina aho, masina aho. Aiza ny fahamasinako? Aiza ny fahamasinako? Aiza ny fahamasinako? Aiza ny fahamasinako? Maloto ny fiangonako. Tsy tiako ny fivoriana masina rorombaratsiana satria masina ho Andriamanitra. Satria masina ho Andriamanitra. Izao rehetra izao lefona, fa ny teniko tsy mba ho lefona. Ho levona izao rehetra izao. Ho levona izao rehetra izao. Fa ny teniko tsy mba ho levona. Mila fiangonana masina aho. Mila fiangonana masina aho. Fiangonana masina. Repentez-vous. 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 Avant que ce soit trop tard. Handrava an'i Sodoma sy Gomora. Ilay Babylona ankehitriny no Sodoma sy Gomora. Handrava an'i Babylona aho, fa izay miditra amin'ny sambo fiara, izay miditra amin'ny sambo fiara no arovako, dia ny zanako. Jésus. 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 Iskarabababa. Jésus. Madagascar. Il y a une foi. Une lac. Raillé, raillé. Izany hoe multiplié par, izany hoe ao anatin'ny liste Madagascar, ao anatin'ny liste Madagascar. Mila antsika mibebaka any Madagascar mba tsy ho tonga, tsy ho tonga ao fandringanana hamindra fo Tompo, hamindra fo Tompo raha itsika no mitsangana tahaka ny firenen'i Niniva, tahaka ny firenen'i Niniva, tahaka ny Estera sy Mordekay. izay nidina ambany dia ambany hibebaka ho an'ny fireneny. Raha Jonah nirahana ho an'i Ninive dia teny ianareo après 40 jours. Ninive va détruire. Après 40 jours, Ninive va détruire. Après 40 jours. Qu'est-ce que le roi fait? Le roi descendit en bas. Le roi fait le jeûne de 40 jours. Mihira tsika, midina ambany dia ambany. Tady vonjy amin'i Jesosy ho an'ny firenentsika. Mba hamindra fo Jesosy amin'ny firenentsika. Be loatra ny kolikoly manjaka ao firenentsika. Manoloana ny fifidianana. Manoloana ny zavatra rehetra misy vola, misy kolikoly daholo. Misy kolikoly. Vao miditra bureau dia kolikoly. Misy mitady asa dia kolikoly. Tsy misy rariny hita ao Madagasikara. Raha misy asa dia mandoa vola. Raha misy asa nefa manana diplaoma dia mila mandoa vola. Tsy ekeko izany. Ny Tompo Andriamanitra. Kolikoly. Kolikoly. Tsy miditra ny lanitra. Nahoana ianareo no mivadika amiko izy ny Tompo Andriamanitra? Nahoana ianareo Malagasy no mivadika amiko? Ny mpitsara tsy mitsara amin'ny fahamarinana. Jésus. Ny mpitsabo tsy mitsabo amin'ny fahamarinana. Mpangalatra mipetraka ambony latabatra. Izany ny kolikoly. Ray tsikombakomba amin'ny dahalo mpitandro filaminana. Hey Jésus. Tady fiovana ianareo. Tady fandrosoana ianareo. Tsy fandrosoana mihitsy izany. Fanapotehan'i Satana ny firenenareo. Aiza ny fiangonako? Aiza ny fiangonako? Aiza ny fiangonako? Aiza ny fiangonako? Ora Jesosy, ora Jesosy. Fona zay Jesosy. Fona zay Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Eny Jesosy. Hiditra zay Jesosy ô. Amin'ny fibebahana ao ny firenenay. Amin'ny fifadikanana, amin'ny fotorotoro anatinanao Jesosy. Mamindrana ho fo amin'ny firenenay sy ny mpitondra anay Jesosy. Sy ny mpitondra anay Jesosy malala. C'est foi. C'est foi. Les présidents dans les détresses. Dans les détresses. Mieritreritra ianareo fa ny vola no mahavoavonjy. Mieritreritra ianareo fa ny harena no mahavoavonjy. Raha misaraka amiko ianareo dia tsy mahay manao n'inon'inona. Raha misaraka amiko ianareo dia tsy mahay manao n'inon'inona. Il est dans les détresses. Il est dans les détresses. Président Andry Rajoelina. Repentance. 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 Repentance à tous les gouverneurs malgaches. Repentance. Repentance. Jésus, pitié. Repentance. Ivatsika ho an'ny président. Jery ivelany ianao dia izy ianao faly izy ianao. Fa tsy miadana mihitsy izy ireo. Miady saina lava. Oh Seigneur Jésus, pitié. Nahoana ianao no mandeha mankany ivelany mitady hosotra tsy avy amiko sy dit l'Éternel. Nahoana ianao no mankany ivelany? J'ai vu. Occultisme. Occultisme. Aiza izy? Occultisme. Repentance. Tu es mon fils. Tu es mon fils. Nahoana ianao no mivadika avy Andriamanitra? Ainsi dit l'Éternel. Repentance pour les présidents de Madagascar. Occultisme. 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 Repens-toi. Jésus. Repens-toi. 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 Je vois les photos avec le président de la France. Je vois photo du président de Madagascar, président de la France. Occultisme. Repens-toi. Repens-toi avant que ce soit trop tard. Jesosy. Vola Jesosy. City eternal. Rebattez-vous. Rebattez-vous dans les gouvernements. Tout ce qui est dans l'occultisme. Tout ce qui est dans l'occultisme. Vous connaissez bien. Vous connaissez bien. Fantatrareo tsara izany. Jésus. Jésus. Ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. Éternel des armées. Éternel des armées. Repentez-vous. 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 Idia. Ilogantaya. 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 Jésus. Ilogantaya. Ilogantaya. Je vais vous frapper un par un si vous ne répondez pas. Un par un. Un par un. Répentez-vous. Répentez-vous. Je vais frapper. Heverinareo fa tsisy izaho ilay Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Mahita ny zava-miafina rehetra. Mahita ny zava-miafina rehetra. Ireo rantay. Vous allez voir ça. Fona Jesosy. Fona ny président Jesosy. Fona ny gouvernement Jesosy. Fona Jesosy. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy ao firy. Cet esprit est là. Et cet esprit est là. Et cet esprit est là. Et cet esprit est là. Il est là, le Saint-Esprit. Il est là, le Saint-Esprit. Jésus. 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 Karababababa. Dieu des armées. Il est Dieu des armées. Il est Dieu vivant. Il est Dieu des armées. Il voit tout. Il connaît tout. Il connaît tout. Il connaît tout. Il sait tout. C'est lui le Dieu. Dieu vivant. Il connaît tout ce qui est dans les cachettes. Il connaît tout. Repentez-vous. Repentez-vous. Ne cache pas derrière mon nom. Ne cache pas derrière mon nom. Car mon nom est saint. Car mon nom est très saint. Jésus. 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 Il aura un deuil. Il aura un deuil. Si vous ne répondez pas. Si vous ne répondez pas, ma colère va arriver. Ma colère va arriver. Manompo sampy ianareo. Manompo sampy ianareo. Azonareo laza. Azonareo voninahitra. Mibebaha ianareo. Mibebaha ianareo. Alohan'ny havian'ny sabatro dia tsy maintsy mampitandrina aho. Tsy maintsy mampitandrina aho. Ho avy ny sabatro. Ho avy ny sabatro. Raha miaiky ny fahotanareo ianareo, ka mibebaka manatona ahy, na dia mena tahaka ny jaky aza ny fahotanareo, dia ho fotsiko tahaka ny oram-panala ianareo. Fa raha mandà ny teniko kosa ianareo, dia ho lany sabatro, ho lany sabatro, ho lany sabatro, ho voky rà ny sabatro. Oh, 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 oh. Je vois la main, il y a l'épée. Il y a l'épée. Il y a l'épée. Il y a l'épée de Dieu. Il est prêt pour les frapper. Repentance. Repentance pour les Madagascar. Repentance pour les Malgaches. Repentance. Repentance. Maman, pardonnez-nous, Jésus. Mbola Jesosy aho, mbola Jesosy. Mbola Jesosy aho. Jesosy aho maloto izay. Manompo sampy izay. Mbola Jesosy. Repentance. Repentance. Mpihira malagasy. Mpihira malagasy. Jésus. Repentez-vous. Mpihira malagasy. Mibebaha ianareo. Jésus. Repentez-vous. C'est le temps de vous repentir. Car il n'y en a plus de temps. Jésus. Jésus, pardonnez-nous. Pardonnez-nous. Oh Seigneur Jésus. Viavy sy lahy. Repentance. Repentance. Yesu ya Maria Karias queramos, queramos, queramos. I Jésus pardon Seigneur, vola Jesosy. Hibebaha ianao, car peu de temps reste. J'ai vu les cheveux des vierges là. Très rouge. Repentance. Repentance. Repentance pour Madagascar. Jésus. Dit l'Éternel. Raha tsy miverina amiko ianareo, dia ho tonga tahaka sabatra aho hamiravira. Repentevo. Mpihira malagasy rehetra. Shakarararara. Viavy sila. Viavy sila. Dieu t'aime. Dieu t'aime. Dieu t'aime. Il t'appelle à la repentance. Miantso anao hibebaka ny Tompo. Miantso anao hibebaka ny Tompo. Jésus. Miantso anao hibebaka ny Tompo. Mila anao ny Tompo. Mila anao Jesosy. Mila anao Jesosy. Hitako ery fitsikinao. Tia Tompo ianao. Jésus. Tia Tompo ianao. Mahita mpihira anankiray koa fa tsy hitako tsara tarehy. Manao akanjo ambony ambany fotsy. Jésus. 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 Repentance. Repentance. Repentance pour les Malgaches. Izay rehetra ao anatin'ny sary mihetsika. Izay rehetra ao anatin'ny sary mihetsika. Izay rehetra ao anatin'ny sary mihetsika malagasy. Repentance. Fibebahana. Hibebahana. Mpikirakira radio. Journaliste. Gouvernemanta. Mpitsara. Repentance. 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 Mpilalao sary mihetsika. Mpilalao sary mihetsika. Et Jésus. Et Jésus. Rajao. Je sais pas. Peut-être dans les sary mihetsika. Malagasy. Rajao. Repentance. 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 Et Jésus. Jésus. Mpihira malagasy lehilahy. Repentance. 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 Avy any avaratra izy. Repentance. Repentance. Ataoko manao akanjo fotsy ambony ambany. Tia mama. Repentance. Mibebaha ianao. Kely sisa ny fotoananareo. Mibebaha dia mbola misy fotoana. Miverena amin'i Jesosy. Miverena amin'i Jesosy fa tia ianao. Tia ianao. Tia ianao. Fampibebahana Madagasikara. Aiza izy? Fampibebahana Madagasikara. Repentance. Rajao. Repentance. J'ai vu Rajao. Je sais pas si son nom. Dieu t'appelle à la repentance. Jesosy miantso anao hibebaka. Hiala amin'ny ratsy rehetra. Hiala amin'ny fahazarana rehetra. Jésus pas dans les comédiens. Je suis pas dans les comédiens. Je suis pas dans les comédiens. Repentance. Repentance. Fibebahana tanteraka no ilaiko. Fibebahana miala amin'ny ratsy. Fibebahana miala amin'ny ratsy. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Jean Jacques. Jean Jacques. Jean Jacques. Dieu l'appelle à la repentance. Jean Jacques. Dieu appelle à la repentance. Dieu t'aime. Dieu t'aime. Tu es son fils. Tu es son fils. Tu es son fils. Jean-Jacques Rabenirida. Jean-Jacques Rabenirina, tu es fils de Dieu, tu es son fils. Il t'appelle à la repentance. Il t'appelle à la repentance. Il t'appelle à la repentance. Efa ela izy no miteny aminao foana. Efa ela ny Tompo niteny anao hiverina aminy. Hatramin'ny fahazazana ianao dia efa teo foana ny Tompo. Efa teo ny Tompo ary nitaraina taminy ianao ary namaly anao Izy. Nefa adinonao ankehitriny ny Tompo. Adinonao ankehitriny Izy. Niaro anao teny foana ny Tompo. Nampininy ianao, notahiny ianao. Jésus était là avec toi. Mais maintenant tu l'as abandonné. Jésus t'appelle à repentance. Jean-Jacques Rabenirina. Jean-Jacques Rabenirina. Idoraday. Tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps. Jésus t'appelle à repentance. Jésus t'appelle. Ematemo. Jésus. Kely sisa ny andro iainanareo. Kely sisa. Kely sisa. C'est la fin de la repentance. Je sais pas. Hanome fotoana ny Tompo. Ho avy toy ny mpangalatra izy. Hitondra sabatra. Hitaona anao hibebaka ny Tompo. Satria zanany ianao, tiany ianao. Efa hatramin'ny fahazazana ianao no nantsoiny. Jean-Jacques Rabenirina. T'appelle à repentance. Retourne vers ton Dieu. Retourne vers ton Dieu. Jésus, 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 Tsoray bebaka Tompo. Tsoray bebaka Tompo. Ramosia karia baba baba. Efa tesory zay Tompo. Teny. Izy rahatay. Izy rahatay. Repentez avant que ce soit trop tard. Ibebaha ianao. Mbola mamindra foana Tompo. Mamindra foana Tompo. Mamindra foana Tompo. Ainsi dit l'Éternel. C'est moi Dieu, Tout-Puissant, vous appelle à la repentance. momba ahy ianareo. Aza mijery ny fanananareo sy ny fahaizanareo sy ny fahalalanareo. Ito amiko ny famaliana ny asan'ny tsirairay avy. Eto amiko ny famaliana ny asan'ny tsirairay avy. Ho an'izay mandà dia lany sabatra. Izay mandà dia ho lany sabatra. Mpihira lehilahy malagasy izay manao akanjo fotsy ambony ambany misy tatatataka ny patalohany. Hitako izy fa tsy tadidiko ny anarany. Jesosy ô, Ray masina. Tena mpatsiahivy ny anarany. Dieu t'appelle à repentance. Dieu t'appelle à repentance. Dieu t'appelle à repentance. Hitako ny tarehiny, hitako izy fa tsy tadidiko anarany. Miantso azy hibebaka ny Tompo. Miantso azy hibebaka. Satria kely sisa ny fotoanan'izy ireo. Ny Fanahy Masina. Fanahy Masina. Quand je parle tout ça, je ne sais pas pourquoi. Mais le Seigneur qui parle, c'est Jésus qui parle. Je suis rien. Je suis rien. Fitaovana fotsiny aho. Fitaovana fotsiny aho. Ataovy ny tompony hafatra. Jesosy ataovy ny hafatra. Mivavaka antsika Malagasy Tompo. Mivavaka efa tesory zay Tompo. Amerimberina amiko Jean Jacques. Jean Jacques. Jean Jacques. Jésus. Jésus. Aie pitié pour la Jésus. Pour Jésus. Seigneur dit, c'est le Seigneur dit, si vous croyez, Dieu vous a pardonné. Et si vous ne croyez pas, Dieu est témoin là. Il est là. Efa merina foana Tompo. Merina. Tompo itenenako an'izany. Tsy sahy aho. Jésus. Donne-moi la force, Seigneur. Donne-moi la force. Donne-moi la force. Donne-moi la force. Mianara antsika rehetra ambany fitantanan'i Jesosy. Tahin'i Jesosy daholo Tompo a. Raha mbola tsy tonga Jesosy Tompo a, dia rahampitso ny fotoanantsika mialim-bavaka miaraka amin'ny groupe ho avy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Tahin'i Jesosy.